Fa misy olona mbola manebaka sy maneso ihany rehefa misy zavatra tsy hainao, kanefa de io zavatra io de tsy maintsy nandalo teo daholo ny olona rehetrarehetra, tsy maintsy nandalo tamin'ny fahasagnanana daholo ny olona rehetrarehetra hoe ahoana fanaovana ty. Zara nga zay mezana raha manontany fa za tena be de be ny zavatra mbola tsy haiko amin'izy, hoe ahoana tampotampoka eo manao mode sécurisé le téléphone, tsisy nininona mipoitra mihitsy ny eo am'le izy eo. Inona ndray ty na antsona zay tena mahay azy io e, anao mba mahay an'ity kitio ao, inona manala an'io zavatra io, fa le application rehetrarehetra tao tsisy mipoitra daholo na iray azy, na ry Facebook zany, na ny Messenger zany, na ry WhatsApp zany, tsisy hita tao ntsony na ny ray ary na efa zao ndray fa mampiasa Signal ndray no mandeha zao, Signal ndray no ampiasaina zao, fa Signal no ampiasaina zao ka. Ino zany? Fa very, misy very tsika, za zao very any zany. Ka efa tsy mampiasa, tsy sécurisé ony, tsy sécurisé ndray ony ny WhatsApp. Le izy satria lasany Google ny WhatsApp sy ny lasany Facebook ny WhatsApp sy ny Messenger, dia ny données-nao rehetrarehetra nanomboka tamin'ity volana février ity aparitaky i Facebook daholo any amin'ireo olona izay eritreretiny fa tokony hanana an'izay données zay any, ka sao dia mora piratena eny hono hoy ry zalahy mahay azy. Fa mivadia zavatra hafa ianareo de lasa mampiasa zay mihitsy le izy, de lasa mety mihitsy zany ohatr'zany zao izy mivoaka. Ina zao zay hainonao zay zao? Facebook ty zao. Facebook mivantana zany zao? Ah. Facebook mivantana ve tsy hovakina? Ka le izy ange resaka karazana serasera sy ny haitao Ny inona moa zany high-tech. Resaka teknôlôjia. Ny marimaritra iraisana amin'ny fandrosoana ohatranazy zany, tsy inona zao ny anaty zao telefonako, tsy inona fiantso azy, smartphone, iPhone, rehefa mahatazana ny ady ifanaovan'ny Apple sy ny zavony mamokatra ny iPhone hafa sy ny sisa amina magasin lehibe ohatra hoe any andafy, rehefa mi-lance etra zareo zany ny iPhone zao, tsy haiko iPhone firy sy iPhone firy, ny fomba fankalazana an'le izy amin'ny teknika ao anatiny de io zao za Tecno any e, satria misy safidy eo. Ohatra anahako zany zao tamin'ny taom-baovao, tena teneko anareo hoe nanoratra carte postale tena alefako tamin'ny poste, sady manontany tena ihany aho hoe misy taratasy mandeha amin'ny poste ve, de misy facteur mandeha manatitra amin'ny boîte aux lettres any an-tranon'olona, satria misy, tena misy ka, tena misy. De za zany tsy miteny ny olona hoe miverena, fa ny olana amin'ny fampiasana ny teknôlôjia mandroso, lasa accéléré ny fiainanao manontolo zany. Ny teneniko le Emily in Paris teo izy mitsamy mampisipa zany, de samy mpanao lamody sy mpanao styliste, de raikitra ny kankalankankanta anaty fandriana, rapide be le bandy, satria ny zavatra fantany hatramin'izay de aingana ihany, satria maika anao zavatra hafa. Mihinan-kanina koa. Ah, satria le ry miteny an'le sipa hoe calme, apprécie, misotro divay, de tao anaty fandriana le sipa miteny hoe calme, apprécie, de mahafinaritra le filozofia an'le izy, satria ohatranahako zany tena misy miteny tokoa, fa ianao nga tsy connecté zao e, za mitondra tomobile ao eny e, de tonga de connecté Tecno ty io sady ainy e, ny Tecno moa misy connecté ny hafa, azafady, miala tsiny tompoko, fa alaim-panahy be le ny telefonako, de le telefona mbola le kely ihany, mba tsy tenenany le foza kely foana ny anany telefonako, satria zay ny safidiny fiainako zany za ohatranazy zao ela vao nampiasa numérique tamin'ny téléphone, tamin'ny appareil photo, fa tsy mampaninona zay, za tsy mandany fandrosoana, fa ny akony any amin'ny fiainan'ny olona lasa manao cheval de bois accéléré, de spirale ozy ny namana rivo zay. Rehefa mahatsapy nareo hoe le bandy sasany namana ato misy anniversaire ohatry ny isan'andro zany kay le spirale du temps zany lasa haingana, satria zavatra ampiasaintsika rehetra speed daholo. Tapitra ny fandaharana tompoko, ary dia mametraka ny veloma mandra-pihaona aminareo. Mantsy izy le verina ho antsika ohatrany hoe raha tamin'ny taonantsika tany amin'ny année 80, 90 tany hoa, raha manao fotoana zany hoe tsisy téléphone fa hoe amroa ery ohatra ambany tetezan'ny Behoririka, tonga daholo le olona amroa. Zay le nahavoanay teo amin'ny fanao fotoana teo amin'ny varavaran'ny tribonaly Anosy. Mety le izy fa aty aoriana le izy misy zavatra miova, de ohatrany hoe tsy mety, ohatrany hoe tsy mety indray le manao fotoana tsisy téléphone. Zay sy le bandy akama fanao fotoana eo varavaran'ny tribonaly Anosy e. Anao chéri, ilay fitia modely Ay. amin'ny dimy harivariva. Zay le Eo amin'ny tribonaly eo amin'ny tribonaly eo Anosy ny fotoana. Zay mitsamy eo amin'ny tribonaly eo Anosy zany fotoana eny Ankatso fanao fotoana amin'io eny amin'ny tribonaly any Anosy fotoana, aiza ho aiza eo amin'ny varavarana eo e, ok ary teo amin'ny firy olona ireo, amin'ny dimy harivariva eo Analakely, niandry teo, lasa nody ihany ny hafarako, nody Anosy Sunset elah, ary tsy tonga teoko za teo amin'ny varavarana Anosy teo, fa elah varavarana Anosy aiza ka, varavarana Anosy le mitodika any amin'ny farina Anosy ka, za taty amin'ny varavarana Anosy le mitodika aty amin'ny ministeran'ny tourisme de samy varavarana Anosy zany, satria tamin'izany tsy mbola nisy ny téléphone, mbola tsy nisy io téléphone io. Ary rehefa amin'ny téléphone koa le olona, rehefa manome hafatra olona, rehefa manome fotoana, de tena mba préciseo. Fa tena mahakamo le olona le miteny an'le hoe eo Analakely, eo amy La Gastro fotoana, eo amy La Gastronomie Pizza eo Analakely eo fotoana. La Gastronomie Pizza Analakely misy anakiroa, ny ray etsy, ny ray etsy. Tamin'ny fotoana andro tsy mbola misy le ray etsy, le etsy amin'ny arcade etsy. De mbola misy nefa etsy amin'ny Pietra koa misy koa. Le izy koa anie misy fahazaran'olona misy zay a. Misy fahaizana mihaino araka le teneniko zay hoe matetika ny tena miteny zavatra zany de le olona miteny ny tena zany, hoe ohatra hoe za goty miresaka de betsaka mihitsy ny olona miteny hoe ny zavatra tenenin'ny lahy somary tsy azo ny antony, efa zatra loatra ndray kosa aloha ny olona naterakena any ambany ondany any e. Zay sœur Masera zao tany Tsiroamandidy, spectacle tokony hongeza be nataoko a tsy raikitra satria nahoana? Ny teny taminy aho hoe ao amin'ny Aigle d'Or Analakely, apitan'ny hôtel de ville, de apitan'ny hôtel Grand Mélis eo Analakely, Aigle d'Or ao ambanin'ny RDJ ny fotoanatsika eno izy telo kosa ny ragnany andiso omeko any e. Tonga ary Masera, Aigle d'Or Analakely misy dimy, Analakely daholo ny fieritreretany eny io. Ny andro teo izy ary noho ny tonga ny fotoana tsy tonga ahako zany, de amin'ny 11 izy miantso: "Efa entiny zay, efa tamin'ny 9 sasany izy tery am'le apitan'ny glacier zany izy niandry Analakely koa eo." Mety ny azy, fa saingy zao hoy aho hoe tsy ny olona tsy miteny mazava ny betsaka, fefa tena manomboka tsy mahay mihaino ny olona. Ny antony le speed ihany, le speed ihany io, satria raha mamaky SMS izy a, reto mikoroto fotsiny kaletorotoro, enao miteny koa eritreretiny hoe fokotokony ny teneninao. Fa raha vao enao miteny hoe: "Manahoana tompoko, mba hanao fotoantsika de amin'iny le misandratrandro iny mba tongava ianao, fa izaho tondra boky Paris Match misokatra eo amin'ny pejy faha-18, manao pataloha mainty aho ary mitodika miakandrefa." Lava loatra ve? Ohatra ho azy zany, ohatra ho azy zany, ohatra ho azy zany, efa omena indice be de be zany izy, tsy mahay mihaino izy kosa aloha raha tsy hitany ah am'zany na lava na fohiky. Inona ny tiako te, inona ny azoko tenena anazy eo Analakely a? Misy olona zao le tonga avy any amin'ny tanànanay any, de tonga teo atao madinika, de le hoe vao midina taxi brousse de: "Azafady, aiza mipetraky Filipo?" Tsotra kely izy miteny an'izay eo atao madinika amin'ny stationnement, satria tsy voazava amin'ny fiainany hoe rehefa tonga ty Antananarivo ngoda be zany Antananarivo zany. De omena za aloha zany, mialatsiny amin'ny vehivavy, fa ny vehivavy sarotra atoro géographie sady sarotra manoro géographie. Ny vehivavy na teneninao fotsiny ary hoe eo andrefan'ny hôtel de ville nefa izy no misy ny birao pahasalaman'ny Air Mad, eo andrefan'ny hôtel de ville no misy ny birao ara-pahasalaman'ny Air Mad, ohatra zany teneniko zany. Mazava tsara kosa zany: hôtel de ville, andrefana, birao ara-pahasalaman'ny Air Mad a, telo zany zay indice zay. Ka le andrefana mihitsy ny betsaka tsy mahay. Anka eo indrindra. Iny le eo indrindra eo indrindra le orientation. Eo indrindra ny fitaizana, eo indrindra ny fitaizana moa ve ho ampianarina sy somary mba omena tsiny kely ny olona tsy mahafantatra ny andrefana, satria ny andrefana kosa raha basique, basique ny andrefana. Satria nahoana? Mijoroa ianao de fantatrao volana inona, janoary sa jona. Raha tany amin'ny fitaizana taloha de fantatry ny olona ny atao hoe solstice sy ohatra zany, de fantany ny andrefany, ny miakandrefam-baravarana amin'ny Malagasy. Raha miteny ny tanàna eny ambanivohitra ianao ka mitopy ny masonao, na tsy mahita masoandro ary ianao, tsy mahita lanitra, de tena fantatrao misy hoe olona aiza ny andrefana. Eo amin'ny bord Majunga izy mbola manontany hoe ka aiza tsy ny andrefana. Mampaninona anazy zany no miteny hoe ny olona tsy mety sy ny tsy mahay sy ny sisa, fa hoy izy aho hoe atoizo ny fitaizana de ampio ny fitaizana. Ohatra hoe skoto zao, tamin'ny 22 zao ny fotoanany skoto a, ny skoto rehefa voataiza ao anatin'ny skoto, atsofoko any anaty ala izy, fantany avy hatrany aiza ny avaratra, satria izy tamin'izy mbola vorokely mbola tsy izy mitondra louveteau, boussole izy. Tsy mitondra, satria izy mijoro, izy mijoro. Manisa Ohatra, kintana izy. Mijery lomotra izy, ohatra zany teneniko zany e. Noho izany ny ankabetsahan'ny olona zany, araka le teneniko teny hoe ny olona mora sorena ny betsaka sa ny olona miteniteny foana? Valiny: ny olona miteniteny foana ny betsaka noho ny olona mora sorena, satria ny fahaizana mihaino heno eo amin'ny fahaizana miteny. Ka dia nandresy 1-0 any Atalanta Bergame i Real de Madrid tamin'ny alina. Tany Atalanta Volonondry natao. Tany Atalanta no natao ny baolina ary Tsy tany moa zany sa tany ny baolina iny sa Tany. alefa any Bucarest zany daholo ny baolina? Sa tsy haiko, tany Atalanta, tany Italie. I Mönchengladbach koa resy ny Manchester City. Indray Mönchengladbach, indray Manchester City. Resy 2-0 tany an-tany, any tany Manchester, tany Munich no natao ny baolina raha ny tokony ho izy. De alina ihany koa nisy baolina zay eo aho vao tonga saina fa kay efa fahatelo indray zao i Barcelone miohatra amin'ny larana voalohany ao amin'ny Liga, ny larana voalohany. De gaga ihany koa fa tsy niakatra firy ny noty azon'ny Atlético de Madrid, 55 zao Atlético de Madrid, ary Real de Madrid ny faharoa amin'ny Liga ihany io resahantsika io, de ny fahatelo Barça zay manana isa 50, zany hoe efa dimy sisa ny elanelana. Fa mbola tara ihany koa, mbola tara match anankiray Atlético de Madrid am'zany a. Zany hoe raha mbola mandresy izy, mbola mahazo 3 points, mbola lasa 58 indray zany hoe. Rado. Eo le zavatra mahagaga zany hoe maninona no i Luis Suarez no mpamono olona, mpamono baolina? Mpamono olona ka. Milay indrindra mihitsy ka, mpamono olona mihitsy satria Sady manaikitra iny, eh. El Pistolero no anarany ary mpitifitra mihitsy izy. Lery no lasa mpamono baolina malaza ao amin'ny Atlético de Madrid am'izao, nefa de tsy naninona izy tao amin'ny Barça. De ohatra zany ihany koa nefa ny Griezmann, i lery mpamono baolina malaza tao amin'ny Atlético de Madrid, nefa tsy manino izy zao am'izao fotoana zao ao amin'ny Barça. Zany zavatra zany mampieritreritra anay aty amin'ny Barça aty hoe misy tokony fanasorana. Pression zany. Raha tsy Messi hoa miala tao, tsy manjary io ekipa ray io. Lasa FC Messi ny anaran'le ekipa io, lasa ohatrany hoe manjary tsy maintsy mandalo ao Messi daholo ny baolina rehetrarehetra, de tsy maintsy hoe izy ihany ny buteur. Mbola izy ny buteur tamin'ny baolina nanaovany tamin'ny Elche omaly hariva zay. Baolina mpankafy baolina le resaka Real, tsara ihany foana ny élément Real, ohatran'ny Paris Saint Germain tamin'ny tsy nisy any Neymar. Ory rato i Ferland Mendy a, efa niainga indimy ry amin'ny ilany ankavia ry, de za zany lasa ohatran'ny mieritreritra tsisy dikany am'le tsy ampy torimaso hoe manavakava bolokoditra kosa ry passeur le ry miainga foana, de le rony tsy name farany nahafaty le ry avy ety ampovoany. Falo an'le ry kosa aloha satria tsy tao i isa ty be lava volo korotana be ao anatin'ny Real ty, i Marcelo, fa i Ferland Mendy mahavita tsara an'le poumon an'le équipe, mbola mahafinaritra foana. Toy izay ny hevitro momba an'iny Ferland Mendy ao anatin'ny Real de Madrid na fatin'ny baolina daka lavitra. Fa ny fanamarinana ataoko afakomaly de ty hoe ny famerenana amin'ny goal ohatran'ny lasa danger be am'zao satria maro de maro le erreur amin'ny famerenana goal. Anosy anareo. I anisan'ny vaovao ngezangeza ihany koa teo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena dia ny accident nahazo any Tiger Woods zay nitsimbadimbadika tamin'ny tomobile, ary dia rava sy potika le tomobile nitaingenany, izy no nitondra. Am'izao fotoana zao ohatrany tapatapaka any amin'ny taolany any, ary de tsy fantatra ny hoaviny, ary de hoy ny olona hoe mbola anao vy anao am'izay fahaizany manao ihany ty, satria mety ho asiana vy ao anatiny ao. Fa iny le hazona golf iny ve moa tsy vy sa hazo izy iny le fikapohana golf iny? De hoy ny mpanany ihany hoe ho atsofoka ao anatiny le hazo ity ivelany ity, satria le ry tena ay le bandy iny zany moa efa nanao fanambarana ampahibe maso izy hoe izy dia tsy tia vehivavy. I Tiger Woods. Ndrisy. Ty lehilahy. Tia lehilahy ao izy. Tiany daholo ihany angamba le izy kosa aloha. Nisy vehivavy kivy be mihitsy naheno an'le izy ity. Efa nandramana ihany le izy ka le resaka lavaka am'le golf ery am'le green le izy a, de le black misy lavaka koa le ry tratran'le accident, miforitra le tomobile, de iny le ry fa somary naratra, 1 mètre 90 sous le pare-choc, zany hoe le tapatapaka ny tongony aloha zany, de iny le tohana ozy le rony, fa mampalela ratsy vitana koa rangah le ry, ratsy vitana izy efa tapatapaka tanteraka mihitsy zao le Tiger Woods, lasa tsy. Ankoatra zay moa, mbola misy ihany koa ny hetsika zay atao etsy sy eroa, indrindraindrindra fa ao anatin'ny fanentanana hoe mbola eo ny aretina tompoko, ny coronavirus io tiany resahana io. Noho izany a, aleo tsy manao an'io atao hoe geste barrière io ambanin-javatra isika rehetrarehetra, fa samy mba mitandrina, satria na ny cache-bouche zany, indrindraindrindra fa ny fanasana tanana amin'ny rano-tsavony na amin'ireny gel isan-karazany zay amidy etsy sy eroa reny, ny tena tsotra ane ary ny tena mora vidy ane casque. De ny alcool e, mividy alcool ane ianao, alcool mora vidy, alcool 90 io resako io e, de araraka amin'ny tanana, de fafana ny tanana, vita, ary anisan'ny tena mamono alika. Virus iny. Fa ny olona ohatrany hoe lasa nyty le lamody amina gel isan-tsokajiny ity a, de lasa mandeha hatramin'ny dokam-barotra zany am'izao fotoana izao hoe inona ny tena tsara ampiasaina. Fantatry ny itiavanao ny yaourt Socolait, satria hafa ihany ny vokatra avy eto an-toerana. Zaka yaourt. Hafa ihany ny ronono tena izy. Hafa ihany ny atolotry ny mpamokatra malagasy ho antsika. Tena hafa ihany ny yaourt Socolait. Marihitra ery sady vita avy amin'ny ronono velona avy ao Antsirabe. Efa haintsika ny tsara ny tsirony e! Aradramoangana ny yaourt Socolait vaovao, tsiro tropikaly hafakely, mangue sy corossol. Oh la vache! Socolait, ny tsiro tena izy. La journée a été magnifique. Dommage que tu dois partir. Oui, mon cœur, mais je dois y aller. La voiture m'attend déjà. Tu vas me manquer. Toi aussi, tu vas me manquer. Promis, je t'appellerai tous les jours, mon cœur. Encore plus d'amour. En plus des 1 giga de réseaux sociaux, recevez un bonus d'appel de 10 minutes à toute heure vers ton numéro préféré avec Stay In 500 ariary. Appelez le 222 étoile 33 étoile le numéro préféré. Et avec Stay in Touch 2000 ariary, recevez un méga bonus de 30 minutes d'appel vers ton numéro préféré. Appelez le 222 étoile 77 étoile le numéro préféré à toute heure. Orange. Ty mba nanao softy azafady. Merci. Ay, softy to ahoana zany ny fandehan'to zao? Toy ny tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Aleo raha indramiko kely aloha zany papier toilette softy to anao zany. Merci rangah. Sao de mba misy WC azo indramiko kely aloha azafady ô? Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Sortidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Allô? Allô, t'es où? Viens vite à Moramanga, c'est la fiesta ici. Pas de souci, 5000 ariary suffira pour le trajet. Mais comment est-ce possible? Il suffit que je crooks et j'y serai. Crooks? Moto Yamaha Crooks Rêve, robuste, stylé, démarrage électrique et kick, 1 litre au 100, hyper économique. Profitez de la promotion exceptionnelle chez Sicam Yamaha Alarobia et dans les réseaux distributeurs. Contact 23 275 01. Yamaha Crooks Rêve. Chérie, quand tu vas sortir, n'oublie pas d'acheter un savon, s'il te plaît. Ok. Attends, attends. Qu'est-ce qu'il y a? Et un liquide vaisselle et un savon en poudre pour la lessive. Mais je n'ai que deux bras. Pas besoin de tout ça avec Zinta, le savon en barre glycériné multi-usage pour la lessive, la cuisine et pour le corps. Zinta, le savon citronné de 920 grammes. Zinta, votre savon tout en un. Sao dia misy S kely any? S ve ny tadiavin'ilay e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e. Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa any amin'ny mivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Je sais pourquoi vous préférez les yaourts Socolait. Parce que rien ne vaut les bons produits de chez nous. Ça, c'est du vrai yaourt. Rien ne vaut le vrai lait. C'est si bon. Rien ne vaut les produits de nos laitiers malagasy. Rien ne vaut les yaourts Socolait, tellement onctueux. Et fait avec le bon lait frais d'Antsirabe. Et goûtez vite les nouveaux yaourts Socolait aux parfums tropicaux originaux, mangue et corossol. Oh la vache! Socolait, le goût du vrai. Azafady kely ange e, hoy isika, aina ny rano, nefa ireo olona manana fahasembanana ara-batana, ara-tsaina, amin'ny fahitana, amin'ny fihainoana, ary ny vehivavy, indrindra ireo bevoka, dia sahirana mafy vao mahazo rano noho ny fahasembanany sy ny fanilihana ataon'ny fiarahamonina na andrenivohitra io na an-tanàna azy ireo. Lany andro matsakaka tsy afa-miasa akory hameloma tokantrano, voahilika sy akoraina izy ireny. Ok izay ny fanilihana azy ireny fa olombelona toa asy ianao ihany izy. Yao yao. Yao yao. Ny paoziny mety amina, ny tsirony kosa tena sava. Eo anilany ambiance milay, mampangatsiatsiaka ny toara mama. Yao yao. Andramo fa mety am'ze, sady style vaovao be. Yao yao. Kifeko ben, Yao yao. Cliqueko j'aime. Yaony ilainao. Socolait. Ny RDJ amin'ny 8 maraina. Tsodrivotra! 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 De andeha hanao tournage na clip izy. Mahakamo koa anie mijery an'ilay cache-bouche. Misy karazana cache-bouche izay azo atao hoe tsara ho hevitra kokoa izy mihoatra amin'ilay ray boribordelika kely taloha. Ary manahoana no mampahitako ny nampiasa maintimainty izay goty sa tsy? Mampiasa maintimainty ako zany de avy eo ampiasa menamena zany de avy eo anao mainty sy mena zany de hiverina ny ataoko MFM. Ah, le tena lamba raha ohatra ka tena mampiasa an'le ohatra ty moa zany zao tsy haiko ny anaran'ity portrait le itony le tena le ohatrany hoe ohatr'izao zany izy le ty mangamanga manifinify ty de misy manifinify noho ity le izy fotsiny ny test hono hoe raha tsofina ao anatiny zany ny labozia de tsy maty izy eto akaiky amin'ny 2 centimètres zany efa mety izy zany zay satria ny foritika am-bavako zany tsy hivoaka an'le izy fa ity zany somary matevina no raisina tanana ohatran'izao de rehefa mipetaka ty ohatra hoe mitondra fiara na mandeha tsy tena hoe sempotra be fa tena tsy à l'aise. Somary ihany. De raha ankoatran'itony le tena lamba lamba ny ankabeazany aloha, raha tena olona ohatranazy hoe rehefa tena matevina le izy de somary tsy à l'aise rehefa mihaino, le lamba reny tena betsaka somary Za aloha lamba manepotra. tena tsy mahazaka iny, Somary zay no betsaka mahatonga ny somary manepotra. Misy tena lamba le mainty le teneninao reny, de misy le ara-dokam-barotra reny, miala tsiny amin'ilay samy namana. Tsisy fa mainty ka, ohatry ny efa Mipetaka. Eny e, ohatry ity samy mainty fa Mainty. tena le ity le ara le tiako Ny lamba tavoahangy no tena tsara. manepotra. Ay, azoko le tenen'i Larissa ka, tsara koa reny, tsara. Satria Tsara. misy elanelana. Testena foana anie le izy tsinona aloha e. Satria zany nisy ny adihevitra zany teo hoe tsy amidy e, zao hoe mananona sy ny pirate sy ny ohatran'izany. Testenao fotsiny le izy rehefa any an-trano dia azonao ampiasaina satria inona ny tanjona amin'le izy, tsy mivoaka ny piti-drora zany a rehefa miresaka amin'olona na iny tsy dia voaresaka loatra hoe tsy miditra any aminao koa ny piti-droran'olona raha ohatra ka ohatran'izay. Fa ny araraotiko eto hoe hanao hoe seho zahay miaraka amin'ny kintana telo araka le efa niteneniko tamin'ny telefona, miaraka amin'ny Salomon. Kintana telo moa zany Salomon sisa. Kintana anankiroa efa nanan-drambo lasa vrio. De mahafinaritra ny manao an'izy io zany tsinona miaraka amin'i Luc, Lilia, i Liza, de Salomon Zozo amin'ny 14. Fa mbola ho ankalazaina eto ihany moa ilay izy satria isan'ny dokam-barotra sy ny sisa, fa de zay no mahafinaritra. Ny ankoatran'izay Anosy, Nosy, Nosy mbola mitady kilalao teny amin'ny Anosy anie. Sady te hiverina foana amin'ny ny resa-baolina mbola misy androany. Mbola misy soa aman-tsara mihitsy ny baolina ny Ligue Europa izay tena miady mihitsy. Mbola misy ny fanontaniana momba ny kilalaon'ny Barea. Resaka be isan-karazany momba ny Barea fa dia enga anie ho tafita fotsiny isika manao CAN sy manao Coupe du Monde tadiavina. Na i Dupuis eo na ny deux points zany tsy quoi loatra aloha. Marina mihitsy izany ary miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny resaka baolina moa izany hoe vita ny match an'ny Barça omaly, nahamono baolina ela no ela ingahy Messi ka tsy penalty, penalty tato anatin'ity lalaon'ny Champions League ity fa dia teo aloha teo izy izany raha vao mihaona amina grandes équipes dia matetika penalty foana. Ilay izy kosa aloha misy an'izao e, izay aloha izy Barça sady PSG. Mahazo penalty Barça ka rehefa mahazo penalty Barça dia Messi mandaka azy. Eh. Any kokoa le vérité zany. Zay mihitsy ange le vérité. Satria misy fotoana ange Messi mandaka penalty tsy maty. Aha. Fa ohatranà aloha zany tsy inona sady ankafiziko le ray na ankafiziko le ray no ankafiziko kokoa le bandy ray ary amin'ny Juve ary. De mahafinaritra e, mahafinaritra ny tem-pavalisana eny gradin momba ny ady momba an'izy roalahy ireo, izy roalahy ange nefa efa any amin'ny 35 taona. Izany hoe efa farafara bala zany, izany hoe mankafiza. Ianareo ve efa nanao an'izany hoe mihinana sandwich tsara be nareo dia mbola misy ambiny kely ohatran'ny rantsan-tanana dia apetrakareo ao an-trano ilay izy dia lasa nareo mandehandeha dia adino. Adinonareo ilay izy hoe mbola misy zavatra tsara be any ho any. Mbola misy zavatra tsara be any ho any. Fa tsy azonao an-tsaina aloha ilay izy hoe ilay mofo aloha. Fa ohatran'ny misy zavatra tsy vitanao izany ao an-trano. Dia hitanao amin'izay ilay izy hoe hay mbola adinonao ilay amby mofo ilay tena tsara e. Na amin'ny fitiavana koa raha misy izany e. Dia ohatr'izay no tokony hankafizana ny CR7 sy Messi. Mbappé koa. Satria aty aoriana Mbappé, Mbappé ange izao mbola maka bahana tsara eo ana ny hihinanany azy. Satria ny différence ohatra entre Mbappé sy Messi, Messi serveur kokoa sady mamono. Mbappé rapidité. Ary Mbappé amin'ilay mihazakazaka be tsy takatry ny olona iny an, tadidinareo ve CR7 tao amin'ny Manchester United taloha e? Amin'ilay fomba fihazakazany ohatran'ny tsy mikasi-tany avy ery amin'ny ankavanana ery iny, dia samy manana ny atoany fa zahako foana miteny hoe sociologie ny baolina, miampy fanatanjahantena amin'izay, dia ny tena atao hoe avo lenta dia ny individualité miaraka amin'ny collectif. Dia mankafiza. Za aloha zany anie ny taimbava ange samy manao daholo e. Fa misy ke de ohatran'ny ho faty tsy velona mihitsy ato, ohatran'ny hoe tena asile ny tain'alika mihitsy. Ny sasany zany de tena mieritreritra mihitsy fa de hoe ratsy ohatran'ny amboromotra sady tena sy ny sisa. Za zany raha miteny Luis Suarez a, ny kaikitra nataony tamin'ny Chiellini sy ny tanana noraisiny tamin'i Ghana tamin'ny 2010 a, no kakay ananako aminy. De rehefa tena jereko izy a, de manaiky aho fa efficace le ry. Fa tsy tiako. Tsy tiako tenenina noho izay kakaiako izay. Fa mijery aho. Rehefa mahafaty izy zao za, milay kosa raha zany baolina maty Luis Suarez zany. Za zao rehefa mijery an'i Romelu Lukaku amin'ny Inter de Milan, mahafaty le ry, mahafaty le ry, mahafaty le ry foana fa raha mikoty anahy za tsy manaiky. Ohatrohatry zany zany le raha mikoty anahy. Satria manko zany ny zavatra lazaiko hoe le olona Bainga tany be le ry. Am efficace nefa izy. Ka zay manko le tiako hiaviana ao anatin'ilay izy hoe le baolina maha baolina azy ankafizina ihany koa satria raha mijery an'i Mbappé moa zany amin'izao fotoana izao a. Raha ny Iapemba zany ho anareo zay tsy Mbappé. maharaka Mbappé moa zany teny afrikana fa Mbappé izy rehefa teny frantsay. Any atsimo izy fa izy Dia mpihinana pemba. izy zany a N'Golo N Kanté koa zany. Ah, N'Golo Kanté. Le franco-malien. Ah, de eo am'izay moa zany hoe Mbappé io zany a, raha izao rythme hoentiny zao, mety tsy afaka haharitra be izy ao anatin'le vitesse hoentiny, satria raha tsaroantsika i Ronaldo brésiliana dia ohatrany mihitsy koa izy taloha, sady finisseur izy, ny dribbleur izy, ny passeur ihany koa izy. Hafa i Ronaldo tsy lambo tongotra koa. De i Ronaldo tsy le mafy mandeha haingana be loatra, hany ka tsy naharaka intsony ny muscle-ny rehefa tena nandeha ny fotoana ao anatin'le izy efa ny lehibe sy ny sisa zany. Ka eo koa zany hoe anisan'ny mety ho lesoka ny nga Mbappé ity resaka fihazakazahana mafy be ty zany am'izao fotoana izao, hoe tsy haharaka intsony izy ihany ange zao. Fa nanao baolina i Usain Bolt any Australie no le hoe izy mahazakazaka be fotsiny fa Alefany le rony foana le ry, de hors-jeu foana. Hors-jeu foana le ry satria Le fa voa izy ianao hoe baolina, raha vao resaka baolina de ain ny ohatra hoe ao anatin'ny izy normal. Eny, efa hiantso le bandy anankitelo rehefa avy eo ihany ao amin'ny Dortmund misy an'izay hoe Haaland zay. I Haaland a dia mampitahotra ohatran'ny film d'horreur, mampitahotra ny tiako tenena ao anaty le mampitahotra. Monstre be le ry. Tsy mbola tena ampy finesse izy amiko, kanefa ny tongony tena efficace tsara. Eny e, resaka baolina moa ty, fa ny resaka fampisehoana ihany koa dia ny resaka hoe hirahira samihafa, de mbola mipetraka foana ny fanontaniana hoe ohatry ny ahoana ny fepetra am'izao, misy sa tsisy? Tsy hita be ny ihany, satria ohatry ny anazy zao zany mbola faniriko zany a, de anao seho mahafinaritra ho an'ny ankizy ao Antsahamanitra ohatra. Ka io mantsy le teneniko teo hoe goty hoe mbola mipetraka ve le isan'ny olona manatrika fampisehoana na événementiel anankiray? Mbola mipetraka ve zay? Avarina tambatra nanonja de misy kely tokoa aloha zany a, tokony tsy ho avela, tsy ho resahana, fa tokony tohizana foana ny fanazavana hoe ohatry ny ahoana, satria mikarakara fampisehoana le olona, mikarakara vita ihany ange, fa ny mpijery misalasala ange ny manahirana. Hatramin'ny voalohany mantsy Tena le izy olana hoe mantsy zao ny azafady, fampisehoana tokony ny any mazava hatramin'ny ambanivohitra, voalohany le ny izy. Grande ville ange zao tsy tena mbola misy fampisehoana loatra amin'ny ankapobeny, fa ny ataoko hoe ny ambanivohitra, ny périphérie-n'ny renivohitra rehetra, tsy eto Antananarivo irery io, fa ny amin'ny faritra rehetra dia mandeha ny fampisehoana. Tsisy famerana isan'olona. Hany ka ny Kadridraka, ho an'ny kadridraka, olona- kadridraka. kadridraka. Zany hoe ny olona eto ny faritra, zany hoe ny renivohitra rehetra ny Madagasikara dia tsy afaka manao an'iny. Ka misy koa mantsy ny mpanakanto ho any an-drenivohitra fotsiny, de misy ny mpanakanto ho an'ny ambanivohitra fotsiny, hany ka lasa ireo le ety amin'ny manao fampisehoana ny tendrenivohitra no sahirana amin'ity resaka hamehana ity. Eo moa zany le fanontaniana mipetraka hoe mbola hamehana ve zany tsika zao, tsy sa tsy hamehana? Inona ny azo atao, de inona ny tsy azo atao? Satria lasa mifamaofao be ny fanazavana hoentina mahakasika an'ilay resaka hoe mahazo manao fampisehoana, tsy mahazo manao fampisehoana, olona 50 ihany, olona 100 ihany, olona 200 ihany. De eo zany hoe inona zany le iainantsika amin'izao fotoana izao? Satria manko le aretina zany zao aloha miakatra indray le cas. Miakatra mihitsy. Be dia be ny cas miainga amin'izao fotoana izao, ka de zany hoe tsy tokony de hatahotra be intsony aloha amiko, satria isika io zany zao efa miara-miaina amin'le izy. Efa kadradraka Fa tokony hitandrina. Fa tokony Le tokony hitandrina hitandrina sy izy. De eo zany hoe ohatrany mijery an'le corona ohatra tsy tena mahafaty an'le zany fa tena jerena zany. Satria lahy tsy maty. Ay, zanga voa. De zanga Ah, voa. misy maty le De eo eo ange zany le olana. eo am'le misy maty sy ny sisa zany, satria zany be dia be zao ny olona manao test an'le izy a, mahazo an'le fanafody a, mahazo an'le fitsaboana ao anatin'le izy a, Fa misy sy ny maty ohatran'izany. ihany. Fa misy misy ihany kosa anie marefo ao anatin'le izy anie, raha ohatra hoe misy taizan'ilay aretina sy ny sisa aloha ianao a, Nenahy zany de sarotra be le izy e. Nenahy zany ny hamafisiko ara eritreritro a, eny hoe satria efa nolalovany daholo isika hoa, fa nisy nanao test, nisy ny tsy nanao test. Raha ny soritr'aretina, sahirana ny fiarahamonina sy ny olona miteny hoe voa ary aho zany sa tsy voa, sa tsy voa, sa voa, sa voa, satria amin'izao zany a, de ohatran'ny hoe ny sitrapon'ny olona sy ny tiany atao ny atao amin'ny hoe andeha hanao test ve sa tsy. Eo zany aloha zany ny zava-misy ara-tsosialy efa voaresaka teo foana, ohatra nahitana eto Toamasina sy tany amin'ny faritra Tsiroanomandidy zany, ohatra hoe tsy manao an'izany saron-tava zany ny olona na hoe cache-bouche. Ao anatin'le iainana an'le izy anefa, ara-totanisa eo amin'ny tanàna eo, tena manontany mihitsy aho tany Analavory ohatra, nareo ve naheno teto hoe nisy olona matin'ny coronavirus tatsy? Maheno tena tsisy ao anatina olona 20 anontaniako, satria ny olona anie tsisy olona amin'ny olona miteny maty hoe maty tatsy ohatran'izany sy sisy sisy sisy. Noho izany ny hevitro a, ny fanjakana manao communication, ny hôpitaly manao communication, ny olona tompon'andraikitry ny commune sy ny fokontany. Tsipio ny tokony fomba hiainana an'le izy raha misy ny ahiahy ka misy azo atao amin'ny resaka tambavy, zavatra hohanina, fanampitanjahana tena sy fitsaboana raha hotsaboina. Satria raha ohatra ka tsy manao test le olona anankiray dia mifangaro ao ny gripa mahery sy ny sery mahery sy ny corona. Tsy afaka hiteny mihitsy ny hoe corona aza mahazo anazy zany fa mety gripa fa teo zao nisy onjana gripa faran'izay henjana be fa nisy corona koa. De ny zava-misy nefa rehefa tratran'le gripa mahery be ianao zany ao anatin'ny 2-3 andro ka sendra mifanena am'le corona, miditra koa izy. Eritreritro zany ry dokotera, anjaranareo no manamarina sy manamafy a, fa raha ohatra tsika mbola hihirahira cache-bouche sy hirahira sy ny sisa foana, amiko ara-antontan'isa Antananarivo no teneniko, efa mahafa-po anah rangahy ny pourcentage-n'olona manao cache-bouche eto Antananarivo. Za tsy miteny intsony hoe le olona hoa mafy loha e, le olona ange tsy miraharaha an'izany e. Any amin'ny sera hafa amin'izay hamafisina, eritrerito zay. Hein? Hoe atoroy ary ny olona. Za zao efa ela tsy naheno an'le ranon-kazo a. Hoe tsy voaresadresaka be intsony ny ranon-kazo. Ranon-kazo sy rano nge zany. Ranom-bozaka. Ranon-kazo. Ah, ianareo zao ranon-kazo sy rano. Chèvre et eau. Tsy de voavoy be le izy. Ah, manaiky ianareo? Fa tsy voavoy be loatra, voavoy ny momba ny hoe io le izy, raiso le izy, ataovy le izy. Ary amiko sy ny manodidina ahy maro betsaka misy na fianakaviana, namana sy ny sisa, ndreto avy ny zavatra mahasoa ka andramo ny Tompo fa tsara. Sakamalaho e, tongolo gasy e, ravitsara e, kininimpotsy e, ny ara-pahasalamana indray, akondro miaraka amin'ny chocolat. Eo indray raha ohatra ka efa hihinana ny zavatra tena voakarakara, magnésium sy ny vitamine C, hein, magnésium sy ny vitamine C ary ny miady amin'ny mafana. Eo eo zany. Zay mantsy zany zao le izy hoe izany rehetrarehetra izany zany zao fanazavana entina ao anatin'ilay izy ary entina ihany koa anasokafana ny zavatra be dia be amin'izao fotoana izao. Sao dia any amin'izay serasera izay kokoa hoe reto ary ah, misy zavatra azo atao reto hialana amin'ity resaka corona ity. Nga zay mihitsy aloha. Cache-bouche foana no tena teny be dia be. Fa ny geste barrière le hoe manaova elanelana amin'ny olona iny aloha araka ny hevitro sy ny hitan'ny masoko à 95% iny tsisy mieritreritra 1 metatra sy 2 metatra zany mihitsy io. Noho izany a, tany am-boalohany tadidintsika tsara ny corona fa hoy ny sera avy any France sy avy eto Madagasikara tamin'ny voalohany zay tsy nampiasain'i Madagasikara loatra le izy hoe raha tratra ianao dia maka aina tsara sy mihinana zavatra mampatanjaka anatin'ny andro vitsivitsy de afaka izy. Tadidinareo zay a, du repos ozy izy a, et de inona zany le manamafy ohatrany hoe revitalo sisisy voatonona ry le izy fa fortifiant sy repos ozy izy tany am-boalohany. Rehefa tena mandinika sy mamakafaka sy mandalina, marina zay efa mbola izy foana zay. De eo am'izay le catégorie sociale le marefo am'izay a, anjaran'ny fiarahamonina am'izay no mijery eny reny. Ohatranay hoe zao misy rafozanay ao tena tianay be mihitsy fa mitokana zany ary tena ezahana mafy mihitsy ny hoe tsy mivoaka be sy ohatran'izany satria Satria mantsy zany zay zany zao le resaka efa natao hoe le corona zany zao efa io izy io fa tsy Aiza, aiza, aiza ty, aiza ty? Io, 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 io. Mandehandeha Ianao, io izy. Ah, zany hoe efa tsy afa-miala amin'le izy intsony zany tsika ary tsy maintsy hiara-hiaina amin'le izy. Aforitra Inona ny ny fomba rantsan-tanako. iarahantsika miara-miaina aminy amin'izao fotoana izao satria tsy afaka izy arako. Kotiny izy gripa dia rehetrarehetra izy. dia atao. Io moa tsisy tsy vitan'ny fampiresahana fa dia ndeha olana. Tsisy tsy vitan'ny fampiresahana fa tena corona hoe mba aleo aleo zay hiasa mba aleo hiasa, aleo hisokatra ny sisa satria raha mijery ny any ivelany tsika amin'izao fotoana izao anie anisan'ny adihevitra be izao ny restaurant sy sisa hoe tsy mahazo misokatra. Fanontaniana kapoka farany zilany zany hoe sisiny. Vaksiny moa zany Madagasikara manao ahoana? Non, ce n'est pas aloha. Tsy fantatra. Za moa tsy mahafantatra dia tsy afaka miteny inona. Non, ce n'est pas ozy ny telo. Zaho telo ny teny hoe non, ce n'est pas ndray tsy mahafantatra. Dia eo zany le izy zany hoe ny any ivelany zany amin'izao fotoana izao hoe sokafy ny restaurant satria efa miady. Misy groupement na restaurant satria ireo fivelomana ireo. Etsy be zany dia mampalahelo fa dia tena maty antoka e. Aha. Dia eo zany hoe sokafy ny restaurant, sokafy ny reny le toerana karaoke sy sisa ireny mba hahafahana mivelona ao anatin'ilay izy satria tsy le olona irery iray iny ireny ange no mivelona ao anatin'ilay izy fa olona be dia be no miaina ao anatin'io zavatra io ary nefa anie tsy hoe olona ambony be daholo ny olona miasa ao anatin'ilay izy fa mety olona marefo ara-pivelomana dia ireny olona ireny nefa anie raha tsy ampiana sy ny sisa nefa le amin'ilay tosika tsy hita be eny ihany hoe aiza zany zao hitosika zany zao. Ka eo nga hiverina amin'le teny Lasa teo numéro indray tsy aho atosika angamba izy. Hoe. Ny eto zany ohatrany hoe somary flou zany le Ah, flou maizimaizina. Tsy mazava. Manjavozavo zany. Manjavo. Manjavozavo ny Tosika manjavo zany. Mety ho fanapahan-kevitra hoe mandeha ny spectacle rehetrarehetra, satria na ny aty amin'ny côté an'ny mpanao fampisehoana sy ny mpikirakira momba an'izay manodidina an'izay rehetrarehetra zay nge misalasala e, hoe satria nareo mahafantatra an'izany nareo amin'ny sehatra an'ilay izy, hoe raha hanao spectacle any amin'ny baka zao aho, de efa manomboka mifonsa mandeha ny pub sy ny rehetrarehetra, alefako ary io pub io a, tonga indray ny fotoana hoe non, zay ndray ataoko hoe flou e. Mety hoe tsisy zavatra décision officielle zany avy any am'le tompon'andraikitra hoe alefaso rangahy io, fa ny fepetra ara-pahasalamana no atao hamafisitsika. Tokony tsy tokony ho izay ve? Ka eo amiko zany le ndresana teo izy le manome an'le fanapa-kevitra ao anatin'le izy, satria tsika ngefa tsy ao anatin'ny amehana intsony zao aloha e. Fanapa-kevitra fa izy amin'ny teny de ino ny zava-misy. Izy indrindra ny zavatra azo tanterahana sy Raha mijery zavatra anankiray satria manko mantsika zany zao ohatra. A, raha ohatra mantsy zao na fampisehoana ianao anao toerana anankiray, de tsy maintsy miainga avy ary amin'ny fangatahana avy any amin'ny fokontany, ny commune, ny préfecture, de ny ry ambony indrindra ry zany rehetra zany tokony atao fangatahana daholo vao afaka manao fampisehoana ianao. Nefa zany amin'izao fotoana izao, raha le amehana ara-pahasalamana zay tsy misy tsony ve sa misy? Tsisy fanambarana ofisialy, tsisy tsony aloha zany zao aloha, de eo zany le fomba iainana le izy amin'izao fotoana izao hoe ahoana le amehana ara-pahasalamana, misy sa tsy misy? Raha ny fandehany aloha Le tena le tsisy hoe tsony. Amena am'le lafiny misy fepetra ara-tsosialy be dia be sy ara-toekarena be dia be, fepetako azy a de tsisy. Mihiboka tsisy, fa le izy eo ange ny teneniko antsika hoe Amehana somary ve zany? manjavozavo zany le izy, hoe tena tairo am'izay raha vao atao le Ka raha ohatra mantsy zavatra rehetra. tsisy Ah, fibontsika, miarahaba tsisy fa amehana miarahaba tonga Eric. Sady tsisy fibontsika, Za zao tsisy misy amehana amehana intsony. Ah, de Nenahy tokony hoe zany- azo atao ny fampisehoana. Nenahy zany Inona tena no lakine. antony lakanina le izy? Lakine. Nenahy zany ny banga hitako a, de ny any am'le test foana tena ahafantaran'ny olona hoe aiza ho aiza sehoany, satria raha mijery ny an'ny Firenena Mikambana ao anatin'ity le soratra ohatra mavomavo be le mipetaka ato ty a, satria tsisy an'le ramatory le efa lasa seseory sy ny teny sy ny sisa zay iny atao, fa ampatsorana teneko tsy be dia be nijery intsony noho ny taty aoriana, satria routine loatra, de efa tena any amin'ny collectivité am'izay zany no tokony hisy ny sera. Fa eo le fanontaniana teneniko a, ty Analavory, ty Moramanga, ty Beforona, ty Toamasina. Ah, any amin'ny lalana RN2. Lalana RN2 zany. Ah, any le teneniko anao hoe mibrosy an'le eo anoloan'ny varavarana, karazana bakartie fa madio, mahafinaritra, manitra ny lamba miahy ery ny sy ny sisa. Fa le eo am'le fanontaniana hitambatra le teneniko zay, ohatra ny tany Analavory re olona e, nareo ve ekenareo fa misy ny corona? E, misy ankasibosy e, zay zay zay, ah. Fa aiza avy ny antontanisany olona ry maty sy ohatran'izany? Tsy ampy an'izay amiko le izy. Le mampatahotra aloha tsy teny hoe tokony hampitahorina ny olona, fa tokony hahafantatra ny olona de zay tiany atao am'izay le izy nge. Ho antsika raha miteny ny ara-piarahamonina hoe eny amin'ny petite vitesse misy tsy le polomena tasabotsy, fa le hoe resaka hoe tsisy manao kasibosiana ndeha zotra zao, de avy eo de teny hoe nareo de ohatrany tsy matahotra le olona e, ny any an-taxi be hoe le receveur ny teny hoe masika be le polisy ao a. Aleo le olona ao anatin'ny herintaona antsika zay ny sera momba an'io a, ohatrohatr'izay zany ny dose ny fandraisan'ny olona com amin'ny tanàna. Ka fa le izy koa le fandefasana an'le com kosa aloha e, tsy Hoe ataontsika tsy hoe ampy. tsy communication na proximité le atao. Fa de grandiosité de loza be. Azonao le izy. Hitanao le artiste malaza be miteny apetany kasibosinao, tonga de RDJ musique. Le za eteny fa niteny ah, zaho atsoy de za manao azy, de za mamorona ny ekipako, fa tena sérieux zany, mila midiny eny am'le aniny eny de miteny de mampafantatra, fa tsy ty amin'ny radio sy le télé fotsiny de le anina de zao, de tsy mandaitra ntsony zany e. Ohatrany hoe manaova cabinet any e, atsangan'le rony etsy ny cabinet, de za lahy etsy any no mikapy e. De Calme, jerenao Erika. manko an'le cabinet anao a, jerena cabinet farak'izay madio any zany, de fa Tsisy ahoana miditra nefa e? Any zareo a, Tsy- de anontanianao zareo ah, ie zay mihitsy le valiteny, ka tena ohatrohatr'izay ihany io. Tsy manome hoe lesona be zany tsika Ah, fa tsika tsy ohatrany mahay an'izany. fa saingy mametraka fanontanian-dehibe misy point d'interrogation ohatra ny lakolosy Mopera, zay nisy nangalatra. Be indrindra Ay. ho anareo na ao amin'ny fanjakana na ao amin'ny fahasalamana, ka nanao serasera nareo nandritra ny confinement nanomboka volana mars, nanahoana ny fahitanareo ny herintaona akony raha misy. seranareo a, nanahoana ny akony ny fihetsiky ny Herintaona olona, nanahoana ny fomba fijerenareo fitaratra rehefa avy eo, rehefa mivory nareo, hoe hatraiza sy hatraiza ny impact ny communication antsika, satria misy mpisera aminareo indrindra aty amin'ny catégorie ambanimbany, rehefa avy eo amin'ny fiaraha-miasa le lasa manesoneso olona sy le mandatsandatsa olona hoe ny olona no maditra. Tsy tompoko, notezainareo le olona de lasa zay ny toetrany. Zay a, ohatra hitanareo le ohatran'le mpampianatra tao anatin'le lycée niteny hoe vorina daholo le mpianatra, de teneny hoe tsy mahay daholo nareo mpianatra, tsisy afaka baka mihitsy tsika, mendrika ho roasina ianareo. De izy le mpianatra, iza no mpianatra anay io? Zay. Aiza ny tianao asiana tsipindy? Satria le directeur tam'izay eny Atsimondrano eny le sekoly a, eny Atsimondrano le sekoly, tena novorina mihitsy le mpianatra, de eo ny mpampianatra, de nanao taimbava be le tale, diso tanteraka mihitsy, diso satria nahoana? Ohatran'le proviseur anankiray fantatro zay. Ah, ohatra zany le rehefa le ray aman-dreny le mibedy an'le zany, tony tena zanaka alika mihitsy, tony tena zanaka alika lahy mihitsy, nefa le dada reny mibedy anazy zany hoe ianao zany alika lahy niteraka azy io. De hoy ny dada: "Wow, wow." Mamaly le zaza avy eo. Gaga be le dada. Fa iza moa zany zanaka alika ve tsy alika niteraka azy? Tsy possible ho saka mihitsy. Ah. Sa le alika nangala-tena de tratra de moa izy hoe miao. Le alika baka tsy manao miao. Izy nanao hoe miao. Ay, le saka zany. Ka eo moa zany ilay tiana tongavana amin'ny anatin'le tsy molahantsika mihitsy zany hoe sokafy de alao isy ny fampisehoana, de alao andeha ny zavatra rehetra e. Satria na ny fitotongan'ny toekarena koa reny Le tena misy zavatra tena fiantraikany tena amin'ny tiako averina. fiainan'ny Tsy zao rehetra rehetra izao. fahamehana intsony zao. Efa tsy hamehana Ka raha ao intsony. anatina lalàna tsinona zany, raha ohatra ho Azo atao an'zareo mahay fampisehoana. lalàna, de na le misambotra olona raha tsy azo atao raha ny On tena est izy. Préfet. Hein? Any aloha izy ny préfet samborina zay tsy manao kasibosy. Ay moa very Nefa ny tsy fahamehana intsony teo. Nefa ny tsy fahamehana intsony kosa aloha de ao anatin'ny lalàna, rehefa tsy fahamehana le izy a, état d'urgence zany, de tsy afaka Le izy koa anie tsy nisy afaka misambotra. Ampatsorana itenenako hoe nisy taitain bombina foana anie ny zavatra nitranga raha momba ny corona. Fa raha ohatra ka tianao zany a, satria zany tokony ministera tsinona no manao inona moa zany filazana zany, manao arrêté, manao arrêté ny ministera na ny anina zay vao tokony ampiarina le izy raha ny tokony ho izy. Za moa tsy mahay nininona, fa eo ny namana Godard afaka manazava an'izany. Noty. Amin'ny lalàna misy noty, oui, note, voilà, misy note. Ary avant dire droit lesy avy. Zany hoe misy note na arrêté a milaza, de misy a décret d'application le izy zay vao tokony manao an'ireny raha ny tena izy a. Tsy hoe za akory ny manintona andreo sao de lazainareo tompoko hoe manakorotana de sitona lakolosy eo. Za aza mba atao gagazo zany fa maty ara vao ataonareo a, tena marina fa miteny zavatra tsotra amy maha olo tsotra le izy, amy maha olo tsotra de tena hoe le izy a tokony ho tsotra zay. Fa za momba ny tenin'ny Goty rehefa ela be no niteny an'izany, efa tamin'ny heriny tamin'ny latsinainy efa niteny hoe atsoy zahay rangaha, atsoy zahay. De le tenin'ny Goty le hoe rehefa amin'ny herintaona ohatra zao ndray tsika torotany. Za tena manome fotoana ny ministeran'ny fampianarana ambony, ny ministeran'ny finance, ny ministeran'ny université sy ny mpianatra, ame fotoana anareo mianakavy reo a amin'ny herintaona momba ny bourse. Raha mbola misy grevy eo, raha mbola misy grevy eo, de ataoko. En l'espèce ndradanoara io de tena cas d'école kosa aloha e, hein? Satria izahay, araka ny teneny Alain Andriamiseza, de nitarika grevy tamin'ny 87, hein? I Alain Andriamiseza, Guy Andriamiseza, i ry président taloha koa teo, fa izy ohatrany tsy nitarika izy, de tao daholo ry rehetrarehetra. Grevy mombana taratasy fampianarana le izy fa tsy tena bourse. Tadiditsika tsara tatao anatin'ny taona maro zay a, misy mpianatra migrevy, de indraindray misy gidragidra, de indraindray misy toratoraka, de indraindray misy miaramila, avy eo mivoaka le bourse. Efa misy maratra. Ekena fa efa mifandratra. 46 janvier a zay vao mivoaka le bourse. Fa amin'ny herintaona ve tokony efa tsapanareo mialoha? Mihitsy. Manahirana anahy manko mahita ny olona miteny hoe grevy rangaha. Le mpianatra any Tamatavy kosa nge tokony tsy ny grevy fa zao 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 hoe ny mpianatra na inona na inona mety misy mpanao politika manosika azy ao an-damosina sy mpianatra, ankizy zanaka mianatra ny tena alehany ao anatin'ny resaka phénomène de foule ao anatin'ny université. Efa niainan'izany daholo zay nianatra université. De rehefa avy eo ohatra ny henoko fa nivoaka le bourse aloha. Voaka fa 4 mois calendrier. 4 mois ihany le mivoaka. Mihoatra le angatahana. 4 mois nge nangatahana. Un mois ka. E. Un mois le Un mois le voaka le Un mois le voaka nefa 4 mois nangatahana. Na 4 mois le eny nangatahana. ka naninona le izy raha ohatra tonga de Nisy an'le navoaka le solontena izy teny tany iny. navoaka le un mois Tamin'izany aloha. mbola tsy kopy ny zavatra rehetra, tamin'ny mbola tsy kopy mihitsy de le miteny hoe nareo koa ve zany hikaramaina hianatra? Fa rehefa teo amin'le toerana amizay de mba fantatra hoe misy olona anie, misy ankizy anie petraka any amin'ny telo. Mipetraka ao e. De iny bourse iny ange no ivelomany. Tena manazava satria za zany Na resaka cité io ary. Le ady hevitra be manko no tsinona aloha, tena mampalahelo anany taimbavany ankabeazan'ny olona mandatsa ny mpianatra momba ny resaka bourse. Tena avianareo raha mba hiady hevitra aminay zay nianatra, ny ady hevitra am'izay mila bourse, anazavana anareo hoe tsy vola sy karama. Ary zay no mahatonga anay hoe zahay ne miasa eto ka mila pub andoavana karama e. Karama. Dia andeha zany ila Saint Valentin izao e. Eny akia, ny fiarazany efa io miandry ahy io e. Malahelo any lasa ady aho zany. Za koa ane. Andefa SMS isan'andro ary aho zany a. Love be isan'andro rehefa mividy PSMS 30 dia manolotra maimaim-poana SMS 50 makany amin'ny Orange ny laharana tianao indrindra ianao. Antsoy fotsiny ny 224 étoile 30 étoile 0 étoile numéro tianao. Orange. La journée a été magnifique. Dommage que tu dois partir. Oui, mon cœur, mais je dois y aller. La voiture m'attend déjà. Tu vas me manquer. Toi aussi, tu vas me manquer. Promis, je t'appellerai tous les jours, mon cœur. Encore plus d'amour. En plus des 1 giga de réseaux sociaux, recevez un bonus d'appel de 10 minutes à toute heure vers ton numéro préféré avec Stay In 500 ariary. Appelez le 222 étoile 33 étoile le numéro préféré. Et avec Stay in Touch 2000 ariary, recevez un méga bonus de 30 minutes d'appel vers ton numéro préféré. Appelez le 222 étoile 77 étoile le numéro préféré à toute heure. Orange. Allô? Allô, fa izy elahy tonga avaingana tia Moramanga fa fety be aty. Raikitra zany e, sady 5000 ariary dia ampy ahatongavako any. Fa ahoana koa ity zany? Mikroksa kely fotsiny aho dia tonga any. Mikroksa? Moto Yamaha Crooks Rêve, tsara bika sy matanjaka, misy démarrage électrique sy kick, mitsitsy be 1 litre au 100, araraoty ny fihenam-bidy miavaka ao amin'ny Sicam Yamaha Alarobia sy ny mpaninjara rehetra. Contact 23 275 01. Yamaha Crooks Rêve. He, rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony a. Ok. Ay, oka aloha vetivety. Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasa-damba koa kay. Ary raha tonga dia savony Zinta no vidiana e. Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zinta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Manomboka ity ny taona vaovao, mila mieritreritra ny saram-pianarako ihany koa. Orange Money ny vahaolana tsara indrindra ho anao. Ye! Afaka mandray vola amin'ny alalan'ny application Money France ianao, avy ao amin'ny tranonkala World Remit, avy any Comores, amin'ny alalan'ny application Holo, na ihany koa amin'ny alalan'ny carte Visa na Mastercard. Ampahafantaro haingana an'ireo akaiky anao ary amin'ny tranonkala na ny application Orange Money Madagascar. Orange. Ho antsika mpianatra manerana Madagasikara, manana baccalauréat ve ianao ka mitady université azo antoka? Mbola misokatra ho antsika ny ESUM, École Supérieure de Management, Université Digitale. Tsidiho ary ny tranonkala www.esum.academy ary manatona ny biraon'ny ESUM Ambohitsaina, arrêt bus 194, na antsoy ny laharana 034 32 914 41. ESUM, fanambo amin'ny fahombiazana. Appel 033 65 00 966, 032 32 05 266, 034 30 87 966. RDJ. Ah, afaka miditra. Miarahaba antsika rehetra aloha, za aloha teo ihany zany fa kopakopaka avy tao ambadika atao. Supprimer partage. Supprimer partage. Les trois points. Zao ny zavatra De ino no cliquer? Na mamaky Lucky Luke daholo. Mahafantatra Lucky Luke? Mahafantatra Lucky Luke? Ie, mahafantatra. L'homme qui va à l'ombre avant de tirer. Vao tirer. Qui va à l'ombre. Qui va à l'ombre avant de tirer. Zao ary le tsy ataontsika sketch zany. Maka basy. Tena ty zany zavatra tsy de tena nisy resaka le izy, ary raha ohatra teo ingiady idiratsiraka de nataony tamin'ny tableau le izy. Raha ohatra ka ary ao ianareo namana, ianareo na tafika na gendarme, polisy, ny namana daholo nareo na polo mena na polo orange na polo mainty na polo mainty sy mena zay irina fa hiverina hono. Mahafinaritra ny maheno anareo hiverina ry mainty sy mena. De be fantatry nareo, Misy manko ny olona miteny hoe aza mana tokony tsy ao anaty am-bava ny olona sy ny sisa sy ny ohatran'izany, mizara roa ny olona e. Misy zavatra teneniny de misy zavatra eritreretiny. Ao aorianan'izay amin'izay tsika hanao dynamique. Double face. Allô? Miarahaba tompoko. Salama e! Miarahaba anareo ato amin'ny rivotra e. Miarahaba tompoko. Ah, ny te resaka kely momba an'ilay bourse teo. Bourse mpianatra izany. I Goty manko teo ohatrany somary miteny henjakenjana. Eny. Izao no mahagaga. Io an tsy resaka bourse foana. Ny volan'olona any amin'ny fanjakana. Ireny zavatra ireny ve tsy mba misy programmation mazava tsara hoe eto aho mamoaka an'ity vola ity ilaina amin'ny zavatra ohatr'izao. Ao anatin'izany bourse, ny vacation-n'ny mpampianatra ireny mitsara examen. Fa misy zavatra ohatrohatr'izany tsy azoko mihitsy hoe fa ahoana mahatonga an'ilay izy tara foana. Tsisy planification, tsisy drafitra mipetraka tsara ve hoe eto amoahana an'ity vola ity. Ilay anaovana Zay fotoana zany amin'ny herintaona. Maninona ny taloha tsy nisy zavatra ohatr'izany fa taty aoriandriana aty misy. Zay zany fanontaniana tokony ho valiana hoe maninona taloha tsy nisy an'izay amin'izao fotoana izao misy an'izany zavatra izany. Ohatr'izany koa nge ny jirama e. Hitariko kely. Taloha nisy kotroka foana. Maninona tsy dia misy tapaka firy ny jirama rehefa misy kotroka. Maninona koa amin'izao fotoana izao misy délestage ohatr'izany. Hoe ny tiako tenenina izany hoe misy zavatra tsy misy tany aloha fa maninona izy an? Amin'izao fotoana izao lasa olana be. Tsy vita tsara ve manao planification ny zavatra io sa maninona le izy? Le mpanohitra Zay ny mandefa an'io fanontaniana kotroka io. apetrako amintsika rehetra. Eh. Ia, mankasitraka e. Ie. Zay le hanomezana fotoana an'le olona. Za zany miteny am-pahatsorana hoe traikefa io. Ary raha ohatra tompon'andraikitra politika no mitana zavatra administratif dia traikefa politika sy administratif mitambatra ny tsy fahaizana manao ny planification na miteny mihitsy hoe io fa mivoaka le izy fa tsy nisy mihitsy tompoko le vola teo. Tsy mahamenatra miteny an'izay raha ohatra ka. Tena tsisy vola rangaha ato a! Tena tsisy vola. Avoaka ny comptabilité nationale tsisy vola. Ahin, dia maka basy amin'izay lah. Tsy le kalaky miforodoha iny a. Iny a. Maka basy. Za tena mampime anah le izy a, sady adihevitra mahafinaritra anah le izy a, no mahatsikaiky ny mahasadaikatra. Tokony nanao démonstration balistique avec tableau et dessin d'ellipse de trajectoire de balle ny olona rehetra nanao école de grève. École de grève, iny le bala. Jereo, jereo ny larissa ty a, ty a, ty, ty basy, ty basy, kalaky. Pa! Bala ray, dans le ciel. Hein? Dans le soleil mihitsy. Lasa le bala. Fiu! Fiu! Fiu, makaiza izy? Tsika zany tsy hanao an'le hoe tery danitra de navofe. Tsy any. Fa zaraintsika roa tsara le izy. Zaraintsika roa tsara le izy. Rehefa mijery film NCIS tsika na ohatran'izany any Amerika ireny a, de mahita fa ny expert balistique rehefa manao étude ny olona mianjera voa sy ny sisa hatramin'ny misy dessin mihitsy, misy cosinus, sinus, tangente, asymptote mihitsy ny la bala. Fa ny antsika de hoe danitra an, hoe nalefa fa le bala tokoa anie. Any! Any le izy de tany. Any! Miarahaba e. Miarahaba. Miarahaba tompoko. Salama. Ah, Ferle Mendy. Ah, mahafinaritra le baolina omaly a. Carton rouge nanova zavatra be a. Ireny carton rouge ireny koa tokony ampiasaintsika rehefa misy zavatra tsy mety atao amin'ny fanjakana na amin'ny mpanohatra isika mpijery baolina. Ah, manova zavatra maro ilay izy satria firy taona izay araka ilay tenin'ilay rangahy teo moa ohatran'ny somary diso kely fa ohatran'ny olana ara-pitantanana mihitsy ilay resaka hoe tsy fandoavana bourse, resaka problème administratif amin'ny fanaovana taratasy dia miteraka grevy foana. Io tokony ezahan'ny fanjakana tedavina vahaolana izay tsy miasa tokony tsy tonga dia miala mihitsy fa tsy mety ilay izy fa manimba firenena. Ohatran'ny jirama e. Ohatran'ny jirama e. Dia ny resaka bourse. izy a, tokony atao système ohatrany any andafy hoe ze méritant ihany rangany aloha amena bourse a, de mba miezaka ny tsirairay, de amizay mahatsapa mihitsy hoe marary am'le mianatra. Mba tena amizay zany a, sady mihena ny fandaniam-bolam-panjakana no tena zay mpianatra tena miezaka no mahavita hatramin'ny farany. Fa le izy manko tadidiko tsara mihitsy fa za nanao double filière taloha, manenjika bourse sy équipement tany amin'ny filière anankiray a, nefa nanao tany amin'ny faculté d'ex ihany koa, tadiavana Ouais, le bourse zavatra zany. De ohatr'izay mihitsy nefa ny ataon'ny ankamaroan'ny mpianatra teo aloha, fa tamin'ny Rajaonarimampianina moa zany le izy nasiana hoe natsahatra zay zavatra zay, fa tsy maintsy faculté ray ihany ny azonao atao, option ray ihany. De be dia be ny zavatra azo tenenina mahakasika ny baolina kitra, fa lany io ny crédit ozy izy ny de mirary soa atsika rehetrarehetra androany e. Sire. Mahazo mamerina miasa tintin oy ay rado ay ve lah double bourse ohatran'ny lehilahy ah efa Efa bourse extérieure zay iny. Zay le amafisiko amin'ny lehilahy ty hoe masitsika indraindray, satria kosa aloha sarotra be ho an'ny mpianatra ny hoe hiara-hirona amina zavatra tsy mifanaraka amin'ny zavatra iainany eny. Ataontsika hoe anelanelany 18 taona sy ny 30 taona ohatra ny mpianatra eny amin'ny université. Ho any zay mbola tsy teny amin'ny université mahita ny fepetra iainana amin'ny resaka système universitaire sy ny condition pédagogique rehetra, mba mandehana mba mijery. Jery kely fotsiny. Misy ambiance eny a. Tena nahitanay vadinay. Ay, aiza ambiance eny oa. Allô. Salamo. Salamo e. Saika mba hanao fitarainana kely ho an'ny Jirama izahay io. E raha manana de alefaso. Tonga zareo mpampiakatra be nomena vangy. Omena facture amin'ny janvier 20 000 ariary. Omena facture mois de février 400 000 ariary. Gaga be zay hoe inona zany mahatonga le jiro tafiaratra avo be no avo be. Tovy misy ny tovy no ninay de ohatr'izany maliny tonga le izy. Maro ny tonga ny facture De Jirama. misy an'le taratasy misy auto-relevé. Misy soratra relevé, de gaga izahay niantso ny tany an-Jirama, de hoe izahay hono tsy nanao relevé mihitsy pendant Jirama tsy tokony hiteny kil ohatran'izany. Mbola Zany afaka tena miverina. Za tena manipy teny ho anareo Jirama hoe ny communication anareo misy côté psychologique kely a, ny communication anareo misy côté efficacité kely, araka le teneniko teo momba ny corona hoe manao vo évaluation ianareo hoe tody hatraiza ny optimanareo sy ny fiakaranareo rivotra sy ny fanazavanareo amin'ny kil, fa ny anay de tonga omaly koa ny facture de misy Io mbola facture tsy tonga. Mbola tsy misy nanao relevé raha tsy tamin'ny 3 andro tapaka ny. Salamo. Salamo. Salama tompoko. Elo, elo. Marahaba. Ah, aza menomenona Jirama nareo hoe ina menomenona anareo amin'izany? Efa izy io. Zakao. Aza menomena amin'ny PPN koa. Zakao. Tsy gne manaraka foana e. Ino tsy tokony natabaka? Tsy zay ny le hoe ho ambony Jirama. Ah, ka nareo ihany tsy mitady dame ko. Nga fantatrareo zany dame zany, dame d'honneur. Sa dame de cœur? Eh? Tonga eo. Tonga. Eh, tonga de eo io. Eh, sady andrasa aloha misy étude manko natao tamin'izany a. Fantatrao ny étude 600 000 watts, 165 000 watts ny tadiavin'ny faritra Antananarivo. Ao, azonareo. Donc, aiza ho aiza le 600 000 watts azafady fa tena mijaly be izahay. Le PPRN efa tsy tenenina intsony, efa tsy monopole, tsy karaha mety hanondrana koa ato ato. Iny tsika aloha mbola nanafatra ihany hatreto an. Anafatra laoko tsika zao fa lafo be ny legioma. Eh, ay nafatra legioma koa tsika mety any Chine ndray tsika nafatra legioma. Any be dia be. Karoty tsinjo. Na katsa ina ty pomme de terre Tosik'ovy. Vonjimaika. Tosik'ovy. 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 Eh, de ho fanontaniana farany hoa, le bus vaovao le mandeha ambony reny zany. De raha tapaka zany ny Jirama am'ireny de miato eny ambony ianao sa misy parachute sa misy évacuation d'urgence? Allô chérie, je suis au ciel comme la balle de la basse baisse de la. Afaka miala pahatsara mihitsy amin'iny. Taraka kely tafita fa tapaka ny jiro aty aminay. Aiza ianao? Mbola miatona aty ambony ah. Ah, ah, zay fotsiny fa tena niany kely vao maraina fa inona moa ty Jirama moa zany iny efa miandry ny mesure vaovao indray. Fa tena miankina amin'ny ao ambony zany fa nareo zao ny eo a. Aza tenenina intsony hoe remena ny ao ambadika an'izao ao fa mba tadiavo vahaolana e. Mankasitraka. Ny ao ambony zany moa de René zany an-danitra. Tena tantarainareo le tantaraina sady ratsika manana le izy. Nininona fanazavana satria hoa octobre, novembre teo eo dia nanao an'le relevé 16 ny daty omeny ao anatin'le taratasy 16 ihany nanao an'le auto relevé nalefako le mail, nahazo mail valiny avy any hoe tsy tonga tamin'ny fotoana nilanay azy ilay mail nataonao auto relevé ka tsy maintsy estimé ny facture anao indroa indroa. Za ihany rangahy le niantso omaly miresaka hoe 22 000 francs. Eny. De le izy ialako tsiny kosa aloha, ohatran'ny raisinareo rehetrarehetra atao à la légère le zavatra. Ny zavatra zany raha misy projet anankiray de akarina eo ambony latabatra iny, miara-midinika, de titeninareo hoe atao ahoana ny 4000 andoa 1000 francs par mois, de hoy za aminareo hoe ataontsika ahoana koa ary ny 1000 francs nasiantsika lohana ministre, na ministre ando, ny député ando 1000 francs. Ka le izy mila mandinika tsara tsika fa izay toe-tsaina zay tsy mampivoatra atsika. Tonga de raisitsika le zavatra pragmatisme zany hoe nanty zay le izy, alalino ambony, alalino ambany, fa rehefa tena io koa mantsy ny problème any e, miankina amin'ny alalin-tsain'olona io. Misy olona tonga de mahatsapa hoe mety zany projet zany misy olona manao hoe tena tsy mety zany. Ka zay ihany le izy e, mbola introduction fotsiny meko maly fa izay zavatra zay ny mbola be tabe ny zavatra atao am'izay e. Fa mino aho fa raha zay fotsiny vitatsika, mihena ny chômage eto Madagasikara. Za tsy niteny mihitsy hoe tafity Madagasikara, fa mihena ny chômage eto Madagasikara. Tena de misaotra betsaka e. Ie, le izy ange le hevitra ao anie tsy olana fa raisina amin'ny mahevitra anazy an. Izany zavatra zany de mitovy amin'ny karatra isan-dahy satria ny ankizy kely latsaka 18 taona tsy andeha hitakiana an'izany. Tahaka ny karatra isan-dahy zany teneninao zany. Contextualiser-tsika amin'izay le izy hoe inona ny situation eto Madagasikara amin'izao. Mandoa inona iza? De iza no lasa tsy andohan'io rehefa ho atao zay? Zay le pragmatisme raha ny anahy. Allô? Ay, pragmatisme be anaty fijery baolina vao maraina ihany ty e. Ay, raha malala ohatrany tsy mahita tory alina de verina ny antsona. Ferland Mendy. Ohatr'izao raha ty le resaka analyse politique matamata ohatr'izao hoe hatramin'izay zany hatramin'izay fitondrana sesy teo isaky le fotoana mahasahirakirana ny vahoaka iny de ohatrany milatsaka tampoka ny hoe zany misy match na Champions League na hoe zany misy Coupe du monde na hoe zany misy Jeux des îles na hoe zany misy zavatra, de takotakon'ireny phénomène social reny zany ny vahoaka, de tsy de fa tamin'ity fitondrana ity ohatrany tsy tena nanao an'izay zavatra zay fa amin'ny herintaona moa tratran'ny Covid tsisy Coupe du monde, tsisy nenina, de tamin'ity de ohatrany hoe mantamanta, de ohatrany somary tokony hiova mihitsy zany le fanaovana politique any anaty Facebook kokoa zany. Ny olona maneho hevitra de mifampisintona any, de lasa mirotarotana any, de avy eo izy normal be rehefa tsisy zavatra. 6% ihany. Rena ka tsy tokony hiteniteny an'izany aloha fanjakana na ahoana na ahoana e. Efa dozy izy zao. De any anatin'le fiarahamonina zany, rehefa tsisy zavatra mahasarotsarona hoe andao tsika hanao fety na andao tsika hanao zavatra, de lasa normal be, fa zy mitarika olona hitsangana de lasa tsy maintsy mahatarika olona. Ka tokony mieritreritra zay mpitondra, mieritreritra ny hitondra sy zay mitondra hoe mila ovaina kely le fomba fitantanana e, amboarina tsara, aseho tsara zay asa tena vita tsara, fa tsy hoe lasa zavatra tsy tokony tena hoe ho hitan'ny olona na tsy eo de mba mihetsika daholo koa ministera, fa be dia be nge ministera tsy hita zay ataony e, de mba hitan'ny olona hoe miasa ianao na hoe tena miasa zany. Mankasitraka e, mankasitraka. Ya, misaotra an'i Ferland Mendy. Ny anahy ny tsipiteny ataoko dia izao amin'ny fahitana ny zavatra nitranga ireny tamin'ny sabotsy. Ho tanisaina eto ve iza daholo nareo avy eny Ambohijatovo nidina teo amin'ny 13 mai? Asesy araka ny tantara hoe iza dia iza dia iza dia iza dia iza. Allô? Dia. Salama mama. Tsisy mbola misy tsy nomena. Salama aby. Allô? Ia, fombako manana aby ny voalazanareo teo momba ny le hoe fepetran'ny Covid-19, cache bourse. Fa amiko kosa aloha e, tena mampijaly ahy mihitsy le manao cache bourse, ka tsy tokony ho samborina tsony reny manao cache bourse fa tena mijaly ahy. Efa henon'ny polisy zay, aza samborina matanjaka. Resaka tsy fandriampahalemana manerana an'i Madagasikara, ny ivotoerana ny ivoketra tany Antsirabe, nisy fandrobana ny ivoketra tany Antsirabe, fokontany any Ankeniheny Tanjombato. Eran'ny elakela-trano aby. Koa manaiky ny tompon'andraikitra amin'izany tompoko. Eo koa ny zaza amidy ny reniny noho ny tsy fisiana. Tena mampalahelo anie izany e! Tany atsimotsimo tany. Ny tsy fifanajana amin'ny samy olona. Politika, potika ny firaisamonina e! Manenga ny olombe, manenga ny olombe aby aho hanarina izany, misaotra tompoko. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy, Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra, koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e, dia hiray hina hifankatia hatrano atsimo sy avaratra, izay tsy malea kely ofana, tsika Malagasy tokony hifankatia foana fa izay no sitrak'Andriamanitra. Misaotra tompoko. Misaotra mama a. Akaiky ry Line Raveloarisoa manao hoe moramora ihany gôty. Ah, le resaka bourse kosa rangahy tena tena ny atao hoe vérité aoka tsy ho eritreretina mihitsy hoe le ankizy mitady vola ny andehanany eny. 20 000 ange ry reto le bourse. Hein? Tsy ampy mihitsy akory io. Ary io acquis sociaux io. Zany ry Line. Ah, eh. Allô? Eny tompoko. Salama e. Ie, miarahaba anareo tompoko. I iray andro ihany ny téléphone mpiandry cinquième ady ahako. Fa tena mijaly izahay satria mankany amin'ny poste tsisy note any. Mankany amin'ny cinquième ady lazaina fa efa nalefa poste ilay izy an. Dia tsy hitanay any izay atao angamba ny zavatra Manaova manaova auto relevé. Tena efa nakany fa lazain-dRareo efa hoe antsoina hatramin'izao nareo mbola tsy miantso anay foana hatramin'izao tena kivy mihitsy e. Inona ihany manome naoty nao? Tongavana. Arona sao dia le resaka problème naotin'ny ray mpandeha ry dia mbola hoe mandamina an'izay ry zareo? Dia tena tsisy fanazavana Ay, tsy mba tsisy misy fanazavana. mampifitenena mihitsy fa tonga dia tena hoe ohatran'ny hoe izay tian-dRareo atao fotsiny nefa ny Mety volanay hiakatra efa io alainy naotinareo amin'ny vidina io, ah. vola. Mety hiakatra. Ampiakarina aiza koa ny Raha vao elaela tsy tokony relevé. Tena relevé saika ataon'ny lerony ahoana ilay izy, ahoana fa dia mampime mihitsy a, tena mampime, tena mampime mihitsy nefa tena miezaka be amin'ny fianarana mba te hanana diplôme e, mba te hanana diplôme plus 20 firy moa ilay izy Rakoto? Sainte-Mady. Bac plus firy? Bac plus 39. Eny e, mirary soa mandra-pihaona tompoko e, eny ary e. Eo. Ah, tohizako ihany ilay izy mba tsy ho tenen'i Line hoe moramora Rakoto. Dia rehefa hoe Ambohijatovo hoe 13 mai sy ny sisa dia ny zavatra nitranga nitovy ihany satria tonga dia voasana fanakanana sy ny sisa hitantsika ireny. Ho an'ny ao amin'ny fitondrana sy ao amin'ny foloalindahy sy ao amin'ny olona mitarika tamin'ny resaka miakanjo mena sy ny sisa, manapaha ny marina daholo foana ianareo ireo raha resahana. Raha hadihadiana ny fihetsikareo rehetra samy manapaha ny marina sy ampahany somary tsy marina tsy mety. Allô? Eny. Miarahaba antsika eto amin'ny fandaharana iny. Miarahaba anao maman. Izay koa efa nandray facture ny Jirama dia lasa nidangana be mihitsy ilay volana fito. Dangana koa manareo omaly. Hatramin'izay hatramin'izay. Tratran-dangana daholo izao. 5000 ariary ny TVA naloa, izao lasa 26 000 ariary ny TVA amin'ny facture. Ry kako nareo raha mbola cinq chiffres ry tonika. Dia mahagaga koa fa dia hoe volana février no tsy maintsy aloha voalohany dia janvier indray manaraka vao aloha, izay no mahagaga. Hay le misy an'le pistil lava be iny. Hay dia tohizako ny ahy teo mba tsy tenenan'ny olona hoe manjary maka sisiny ahako. Noho izany aho zahako efa niteny foana hatramin'izay fa na tokony hisy négociateur ny entité rehetra eto na antoko politika na administration io na fanjakana na mpanohitra sy misy négociateur. Ilaina foana izany. Fa itsika aloha tsy manao an'izany tsika zao. Tonga dia riatata tsika. Dia zao le tiako tenenina hoe mba andramo re tompoko ô ny hoe mahazo manao ny zavatra tiany atao ny olona rehetra fa encadrena. Encadreo. Encadré. Manao dôly nareo dôly. Ha, avela hiteny mihitsy ianao alefa, ampiaina 4 minitra mihitsy ary. Dlôlôly. Ah, ao anatin'le asa mba taiza no nangalan'ny Jirama an'ity copie-coller an'ity manao auto relevé ity rangaha? Za tsy mahita hoe zavatra noforonina à partir ny contexte misy malagasy izy ity. Misy olona tonga manao facture, manatitra facture an'andria mandeha anatin'ny volana, maninona raha karaha manino ohatra no natao tsaratsara dia izy ihany manao relevé fa tsy izay namerdenareo andeha hanatitra hanatitra fa relevé any Analamahitsy na ary Ambatonakanga. Asa tokony, efa nisy niteny zay hoe asanareo zany ry Jirama fa tsy asanay mpanjifa. Na inona na inona organisation anareo any, asanareo zay. Rehefa hanao copie coller koa zay rehetra rehetra ao anatin'ny toerana manapa-kevitra sy tsy te tiana an'ilay fanjakana fa zavatra sy ny tsy tian'ilay fanjakana, mba andana mijerijery ny zavatra atao any Ghana, Any Burundi, atsy Afrika atsy, fa tsy maka tahaka ny any Etazonia, ny any Finlande, any an-toerana sarotra be izay mbola tsy ho vita mihitsy satria efa ela be ry zareo no nandroso. Etsy akaiky etsy misy olona manomboka mandroso, mihetsiketsika, mila afaka alaina tahaka raha hanao copie-coller ihany satria ny contexte tsy mety hitovitovy ihany. Fa tsy forcer-na be hoe revy avy any States, avy any Norvège na latsaka ato ohatry ny inona eto Madagasikara eto. Raha hanao copie-coller ihany satria maro izay vaky raoka nataonareo izay dia niverenana. Mandroso brouillon dia mamerina, mandroso brouillon, izay foana ny zava-misy eto amin'ny tanàna eto. Tsy misy zavatra tena sûr fa haharitra sy hateza hampandrosoana an'ity tanàna sy firenena ity. Nation moa izany izy ity sa Etat no ilazana anazy? Izany ara izao mbola tsy fantatra, mbola mampiady hevitra. Tamaly gasy. Zay rangah mba miandry olona amin'ny telephone dia momba be an'i Jirama dia mba miaro dia mba manazava sy ny sisa ohatrany tsy dia misy anie e. Satria zany, za aloha zao tena miala tsiny fa tamin'ny volana desambra iny anakiroa ny facture-ko. Mila tsy zany. An? Eo zany le nahagaga anah aloha voalohany hoe isam-bolana teo zany izy an, eo ho eo amin'ny 5000 eo foana. Avy eo izy lasa tafakatra 1000. Novambra zay 1000. Desambra izy 3000 amizay. Allô? Allô, yo. Zao rangahy a. Ah. Io resaka jirama io. Petatoko be io zavatra ataon-dry zalahy io. Kotapeta. Zao ny fandehan'izy voalohany aloha. Raha facture zavatra nalefandreo farany teo, tsy facture satria zavatra tsisy sonia tsisy ininona. Dia ny anankiray indray koa, consommation anao tamin'ny janvier an, ny anah zao 160 kilowatt heure. Dia amin'ny février hono izy mahita 800. 800 an! Nefa tsisy nanao relevé, tsisy nanao inona akory. Ary iny ihany ny tenin'le délégué an'ny Jirama le hoe président Mamonjy hoe avereno aminay mpiasan'ny Jirama ny fanaovana relevé. Miandry anie tsika io ry ingahy e. Ay tapaka izy. Tapaka izy. Zao le izy sady mijery anareo any amin'le écran aho. Jirama ô. Fanjakana ô. Reto izahay mpanjifa. Miandry ange izahay e. Le tena miandry io zany de izao. Ahoana re zany no mba hahatsapanay fa mitsinjo anay tokoa ianareo Jirama sy nareo fanjakana raha ty zavatra mitranga izao ty. Amin'ny atao hoe passif anareo na tokony hiala ao anatin'ny facture ny jiro tapaka. Tsy misy kajy azo anaovan'ny olona an'izany. Hanao auto relevé-na ora hatapahan'ny jiro zahay dia mba alefanay any aminareo. Fa ny kajinareo zany an dia estime. Allô? Allô? Io? Ee, ah, mba te hiteny kely fotsiny aho mikasika an'ity Jirama ity izany e. Ah, Jirama Ny tena olana tir en l'air. Ee, ee. Ny tena olana amin'izy ity tsika vahoaka mitaraina foana hoe lafo be, makatsy makaroa fa ny tena olana rehefa hoe andao handeha hitaky ny zontsika amin'ny mpampanjifa antsika, tsisy samy mihetsika, tsisy hoe andao handeha hitaky marina, andao hitaky hoe inona no tena mazava marina amin'ity resaka Jirama ity. Ka hoe hanao akanjo inona indray? Ah, dia io tsy idiran'ny akanjo resaka politika izany satria mampanjifa anao. Atao lokona compteur. Lokona compteur, izay mihitsy. Fa ny ahy izay mba tiako tenenina hoe tsika mitaraina foana, fa rehefa hoe ndao hihetsika, tsisy hita, tsisy io tsisy ilàna mpitarika politika na ohatr'izany, jereo ny amin'ny firenena mandroso sy ny firenena sasany rehetra rehetra, rehefa misy olana ara-tsosialy dia tonga ny olona mitaky. Fa tsika Malagasy tena asa hoe tsika mihitsy ve ny vendrana sa ny mpitondra no mahay be. Mba valianao kely fotsiny anontany kely aho ianao mpanjifa. Any a! Sarotra be ity zavatra teneniko ity. Mety ho azo atao ve ny manao karazana fitokonana any paiement? Ohatra ho ahy zany, ohatra ho ahy. Jereo, any amin'ny tany mandroso ohatr'izany, rehefa ohatra hoe tsy faly izy mikasika ny na zavatra kely ara kitihanao amin'ny resaka sosialiny dia tonga dia mihetsika ny vahoaka. Fa tsika Malagasy be resaka fotsiny fa tsy misy sahy mandeha mitaky eo na iray ara. Tsisy action akory ve? Matahotra ko tratran'ny court circuit eo. Ka raha tratran'ny court circuit dia samia mizaka izay vokany eo izany hoe raha ohatra ny hoe ataontsika ataony lafo be dia samia mizaka izay. Neny baronne anie mbola 30 e, mbola voalohany bourse. Izay ko mbola alohan'ny Mora kosa ny endry baronne izany. Tena mora. Azo aloha ny tena hoe bourse kely ireny ve dia tsy voaloa. Fa izay no tena olana antsika Malagasy amin'ny lafiny rehetra rehetra mihitsy io. Jereo izao ny volamena avoaka, volanao ireny, ny hetra ianao no mandoa anazy nefa ianao tsy sahy mitaky akory. Dia izay no tena olana antsika. Mankasitraka. Ok. Endry Baronne angamba ilay anankiray iny mitsofoka amin'ny prise ohatra ohatr'izany dia maso iray ihany mihiratra. Eny e. Fa izay ilay mbola mitodika amin'ny jirama foana hoe hoe dia maillon feka hanahirana. Inona inona ny hevitra? Nenà zao ao a, ny facture-ko janvier sy février a. Kivy aho. Zao dokam-barotra. Kivy aho! pub. Za tsy kivy. Kivy. Allô? Allô, t'es où? Viens vite à Moramanga, c'est la fiesta ici. Pas de souci, 5000 arrières suffira pour le trajet. Mais comment est-ce possible? Il suffit que je crooks et j'y serai. Crooks? Moto Yamaha Crooks Rêve, robuste, stylé, démarrage électrique et kick, 1 litre 100, hyper économique. Profitez de la promotion exceptionnelle chez Sicam Yamaha Larbi et dans les réseaux distributeurs. Contact 23 275 01. Yamaha Crooks Rêve. Chérie, quand tu vas sortir, n'oublie pas d'acheter un savon, s'il te plaît. Ok. Attends, attends! Qu'est-ce qu'il y a? Et un liquide vaisselle et un savon en poudre pour la lessive. Mais je n'ai que deux bras. Pas besoin de tout ça avec Zinta, le savon en barre glycériné multi-usage pour la lessive, la cuisine et pour le corps. Zinta, le savon citronné de 920 grammes. Zinta, votre savon tout en un. Waouh! De nouvelles chaînes avec des super émissions débarquent sur les bouquets Canal+. Retrouvez dès maintenant la chaîne Cuisine pour les amateurs de cuisine, TF1 Film et séries pour les passionnés de cinéma, Nickelodeon Junior pour apprendre tout en s'amusant. Il y en a pour tous les goûts, n'est-ce pas? Alors qu'attendez-vous? Réabonnez-vous vite dans les points de vente Canal+. Les bouquets Canal+. Est-ce que tu as un peu d'S? Tu veux vraiment un S? J'ai besoin de S car j'ai un rencard. Oui, j'ai un peu d'S. Besoin de S? Mouchoir Softy et vous êtes bien. Mouchoir Softy, doux, pratique et épais. Disponible en format pocket qu'on peut apporter avec soi. Et en format box pour ceux qui en veulent plus. Vous les trouverez dans vos épiceries habituelles. Softy, là, on est bien. Koba hen'akondro. Koba hena fraise. Koba hay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Koba hay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilait Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilait Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédilait Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. Yao, yao. Yao, yao. Ny paoziny mety amina, ny tsirony kosa tena sava. Eo anilan'ny ambiance milay, mampangatsiatsiaka ny toara mamay. Yao, yao. Andramo fa mety am'zay, sady style vaovao be. Yao, yao. Kifeko urbain. Yao, yao. Cliqueko ny j'aime. Yaony ilainao. Socolet, ny tsiro tena izy. Ty mba nanao soft tout azafady. Merci a. Hay soft tout, ahoana zany ny fandehan'ny tout zao? Tony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha zany papier toilette soft tout anao zany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft doux. Misy ny manitra aloe vera. RDJ amin'ny 9 maraina. Tso-drivotra! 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 Hoe ty lasa aiza daholo lisany a? Tsy hita, tsy hita daholo zalahy. Ah, ny resaka tsiny molan'ny zalahy teo moa zany tato amin'ny rivotra dia resaka momba ny resaka communication, fomba firesahana sy ny fanantonana ny olona ifotony, ny firesahana an'izany rehetra rehetra izany. Dia ny an'ny misy moa zany le resakitsika koa zany fa hatramin'izay le hoe mahaiza mihaino. Izay no ilaina ny filaza voalaza teto, ilaina ny psychologue amin'ny fiainana ny fahaizana mihaino. Nefa tsy psychologue irery no tokony manao izany fa isika rehetra rehetra. Misy an'ity hira ity zao a, henoy tsara ny tonony, de rehefa avy eo le izy a ho teneniko zavatra mampime am'le ny fomba fiainan'olona. Henoy tsara ny tonony a, tena miteny mihitsy hoe henoy tsara le tonony, tsara le tonon'ity hira ity a, fa henoy tsara ny. Mandehandeha mahita raha, dikan'izegny miboaboaha, andakoro fa mahazatra, za am fiainako za ambilaha, mba miboaboaka mangala salôha, fiaina vaizo tsy kara talôha, tsy kara talôha. Zay ala. Zay ala. Zay ala. Zay ala. Fiainagnanao fataova tsara. Tsy ninaka ataonao koragna. Masoko mizaha vava foty. Tera za tsaratsara mandeha mody. Fiainagnanao fataova tsara. Tsy ninaka ataonao koragna. Masoko mizaha vava foty. Tera za tsaratsara mandeha mody. Zay ala. Raha masetry anao tsy masetry zaho. Zay ala. Kabary ndraiky zaho tsy kapoakanao. Zay ala. Lalagnanao zahava tsy ho lavo. Zay ala. Donianaka fa tsy nihinao, za ko misôma tsy idiranao, ndre mandeha boaty tsy kômandinao, mba midefolo mangalangandoha, hitsara za anao tsy anjely, fiainagnanao fo ataova modely, tsy fiaignanaka aboeliboely. Zay ala. Zay ala. Zay ala. Izay hira izay zany rehefa fehezina dia hoe aza miditra amin'ny fiainan'ny olona. Tsotra. Dia misy anankiray henoy tsara ho ahy ilay izy tena mahaiza mihaino a. Masoko mizaha hozy izy ny vava afody. Izay no niresahany teo. Averina indray a. Ny masoko mivaha ny vava masoko mizaha. Ny vava afody. Dia jereo fotsiny izany ilay izy dia akombony ny vavanao. An, izay ilay izy teo. Fa hafa mihitsy mantsy ny fomba fihainoan'ny sasany an'ilay izy, ilay vava afody an, hafa mihitsy ny an'ilay dia mihirahira an'ilay izy ilay ankizy an, dia ahitsiko ilay izy fa diso mihitsy aza zavatra teneninareo zany. Ahoana ny hoe le ahoana ny tenenina zany hoe masonao mijery dia ilay arino akombona. Tsy possible. Vava fody le izy. De io zany lesona lehibe iny rehefa tena henoinao le tononkira, henoinao le zavatra lazainy, de fehezina hoa le izy am'zay hoe akombony ny vavanao. Misy an'zay hira zay koa ne rehefa avy eo alefantsika koa zay e. Tsy hoe manome moral akory sanatria araka ny tenin'le bandy ato hoe za rehefa eto no manome moral ka ataoko ahoana arako. Zay ny zava-misy eto amin'ity fiainana ity de miteny an'le zavatra tsy mety ako, de mba miteny aho hoe zao le mety. Zay zay le izy amin'ny alarobia raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny alarobia amin'ny heriny zany a dia like ny commissaire misahana ny zaza tsy ampy taona sy ny reny resaka momba an'ireny fanolanana sy ny fipetraky ny lalàna sy ny inona sy ny inona ireny tsika amin'ny larobia heriny. Miezaka isika isaky ny alarobia mitondra olona tompon'andraikitra amina zavatra izay mahasahana anah manokana izany hoe le manintona le foko a dia ny resaka fanabeazana, ny resaka zaza amam-behivavy, dia ny resaka fahasalamana, dia ampifandimbiasimbiasintsika eo daholo ireny rehetra rehetra ireny, dia amin'ny isaky ny alarobia tsika no miezaka ny mitondra an'ireny. Dia izay mikasika an'ilay hira teo, ny mikasika ny fomba fampitana zavatra amin'ny olona iny. Raha mianatra momba ny atao hoe communication ianao dia iny ny fianarana an-taratasy ihany iny fa mila midina ifotony dia mila mahafantatra ny toe-tsaina sy ny fomba fisainana sy ny fomba fiainany ny olona. Eny, misy maro zany io ny fomba fiainan'ny olona manan-karena, fomba fiainan'ny olona manam-pahaizana, fomba fiainan'ny olona tsotra, fomba fiainan'ny olona eny ambany tanàna, fomba fiainan'ny olona eny ambanivohitra, reny rehetra re, fomba fiainan'ny olona any amorontsiraka rehetra any. Reny zany tokony hidinana ifotony de tokony mahafantatra hoe ohatry ny ahoana zany ny hitondrana ny resaka amin'ireto olona ireto sy ny fomba ahazahoany azy kokoa rehefa manazava zavatra anankiray. Ny tiako tenenina hoe tsy ratsy mihitsy ny amin'ny haino aman-jery, tsy ratsy mihitsy ny any amin'ny fahita lavitra ao amin'ny tobin-tseraserana isan-tsokajiny ireo, tsy ratsy ireny fa tsara manampy an'ilay izy eny ifotony. Dia ny mba hangatahana koa rehefa miteny zavatra dia ilay zavatra tena izy na atao hoe exact tenenina. Marina ny tenin'i Goty hoe tsy fampitahorana sanatria. Ianao nge, za zao tena hoe tena fiteny fijery tsotra ny olona tsy dia manam-pahaizana loatra ity teneniko ity a. Raha tenenina tsara mihitsy izany zavatra rehetra hoe nisy 420 ny maty a, nisy 1600 no marary a, mandeha ho azy ilay zavatra rehetra teneninao io satria tonga dia miaro tena avy hatrany ny olona. Zay le fianaran-dry psychologue. Za moa zany resaka psychologie io tena mba fahafinaretako mihitsy fa de tamin'izany fotoana izany tsy nisy ny fianarana momba an'izy io. Zay le resaka ny tenenin'ny ny psychologie hoe fiarovan-tena natoraly na fiarovan-tena voajanahary amin'olona, iny esprit de conservation na ohatr'izany iny a. Raha vao tena efa eo anatrehan'ny loza ianao a, na loza manambana ianao a, de manana fiarovan-tena ao anatinao zay ao anatinao voajanahary ao aminao a, tonga ianao a dia miaro tena. Iny a défense naturelle moa zany reny. Iny zavatra iny ka raha ohatra tenenina aminao zany hoe efa itsy akaiky itsy ny tsunami, tonga de miaro tena ho azy ianao. Efa itsy akaiky itsy ny cyclone, de miaro tena ho azy. Ka rehefa tenenina hoe efa io a, zao ny isan'ny maty a, zao ny anina, tena miteny aminareo aho fa tonga de miaro tena ho azy ny olona. Zay ny ilay fandehan'ity toe-draharaha ity. Fa malefantsika indray aloha ilay hira ity. Ity zany tsy hoe moraly hoa ilay izy tompoko a, fa inoana fotsiny fa tsy adala ny mpanakanto mamorona an'itony hira itony. Akombony ny vavanao, akombony ny vavanao, dia aza miditra amin'ny fiainan'ny olona mihitsy. Dia any akory tsy midika hoe mijery arina an-tava ianao a, fa rehefa hitanao fa tsy mety ilay izy dia teneno. Fa misy eny e, misy ny olona mahazaka tenenina, misy ny olona tsy mahazaka, fa ianao no mandanjalanja hoe amin'ny fomba ahoana sy rehefa ahoana ny hitenenako azy. Zay ilay izy dia ity ary ilay hira e. OTI, ah. Akombony ny vavanao, fanadioana jiavanao, ajanona le fosafosa, te avira hifatsafasa. Jalousie anao iny mon frère, tsy tonanao makaiza, ampianjera amin'ny vatanao, olo fatanao. Fanakiana ataovy mangina fa nenao aty tsy mijanona tsony e, ataovy mangina amin'ny fony e. Zavazava re lalanao, fatapata ny anarany eo, iza no lohalarany eo. Zavazava re lalanao, fatapata ny anarany eo, iza no lohalarany eo. Ça passe, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake, misaky safa. Samy malagasy, iray ihany iray vatsy, lava be walawalenao, raha tsy tia dia efa miala ianao. Aza dia falifaly anambany, vatanao ataovy ambany, efa kopy ianao, efa kopy ianao. Fanakiana ataovy mangina fa nenao aty tsy mijanona tsony e, ataovy mangina amin'ny fony e. Zavazava re lalanao, fatapata ny anarany eo, iza no lohalarany eo. Zavazava re lalanao, fatapata ny anarany eo. Ity zao moa le alefantsika mihitsy ny zay hira mikasika ny ohatrin'ireny a, izay ataon'ny artista fa. Izay no porofo fa isika Malagasy tena havanana amin'io. Taloha mantsy izany ilay ohatra ka sendra marary aho tamin'ireny fotoana ireny. Izaho aloha tsy marary izany intsony mandrakizay. Tamin'ireny fotoana ireny an, dia izaho tsy tiana vangiana mihitsy. Tsy tiako ilay vangiana. Fa ny antony tsy itiavako ilay vangiana, ny ankabeazan'ny olona rehefa tonga any aminao na any amin'ny hopitaly na any an-tranonao, na fahoriana io na aretina io na zavatra ohatr'izany io, tsy ianao ilay hojereny any, tsy ianao. Raha any amin'ny hopitaly dia ohatran'ny ahoana ny bodofotsiny, ohatran'ny ahoana ny thermos, ny inona avy ny zavatra eo amin'ny doham-pandinany, inona ny, izay ilay hojereny, ohatran'ny ahoana ny akanjo mandriny, ny inona ohatr'izao. Raha any an-trano indray an, hijery hoe ohatran'ny ahoana ny tranony, dia ohatry ny ahoana ny mombamomba azy, dia ny tranonkala eo aminao no hitany, dia ny vovoka kely ery amin'ilay vazy no hitany, dia mahakamo izany ilay ohatr'izay, dia izay no tsy anekeko an'iny izany hoe itsika moa izany raha hitsikera, raha hiteny a, coucou lesy a, coucou a, manao coucou etsy amin'ilay anona etsy amin'ilay bandy namana mijery rehetra eo, fa misy an'ity hira anankiray ity indray. Dia alefantsika dia henointsika. Manova revo milay. Tena makarary fo an'la mihitsy ve ny mahita ny akama mba lasalasa isan'andro elah be resaka be fosafosa mba manova hoa revo milay a! Fa dia tena manahirana an'la mihitsy ve ny mijery ny akama mba tafatafa fa elah toa tsy mijanona mitatasika mba manova hoa revo milay a! Fa tsy tokony hahafinaritra an'la ve hoa ny mba manana akama mba misondrotra. Nefa elah anie vao maika atao miromotra Ka mba manaova hoa re vao milay an Tsy mba tokony hahafaly an'lah io ve Ny mitazana ny akama mba misandratra Isan'andro vaky izao elah manangatra Ka mba manaova hoa re vao milay an Tsy mba ho afaka ho andoha an'lah mihitsy ve Ilay toetra manao ory hava-manana Manaratsy sy mifosafosa namana Mba manaova hoa re vao milay an Dia tsy mety tonga saina an'lah mihitsy ve Isak'alahady elah any am-piangonana Nefa elah anie vao mainka be felonana Ka manaova hoa, manaova re vao milay an Lay an, lay an, lay an F'aza dia masosotra eo an, eo an, eo, eo an Manaova re vao milay an, lay an, lay, lay an F'aza be felonana eo an, eo an Aza tia manenjika olona eo, eo Manaova re vao milay an, lay an, lay an, lay an F'aza dia masosotra eo an, eo an, eo, eo an Manaova re vao milay an, lay an, lay, lay an F'aza tia manely tsaho eo, eo Aza mitoraka bilao eo, eo Manaova re vao Zay mihitsy le hafatra e! Ity moa zany dia misy mampime dia misy chanson, dia le chanson aloha zao no nomementsika vahana eto a, fa hoy izy nareo ato efa nankaiza ny olon-tety no rindrina sisa nijoro, ny rindrina tsy maintsy eo foana hatramin'izay ka hatramin'izao, eto foana tsika fa mba ohatra mba zavatra hafa indray tiako tiako atao tamin'ity a, famehezana ny zavatra rehetra niresahana amin'ny resaka communication, amin'ny resaka inona, amin'ny resaka zao a, dia mba ny artiste mantsy matoa manao an'ireny hira be dia be ireny a, dia ohatra mba niainga ny feeling anay sy mahandry tato hoe ndao raha angaha alefa ny akomboniny ny vavanao iny a, dia misy karazany be dia be izy ireny dia alefanay daholo amin'izay zany ny milaza an'izay, io toetra anaty io a, toetrantsika, isika hoa fa tsy hiteny aho hoe ianareo, toetrantsika rehetra rehetra mihitsy io, io rehefa tsisy tsisy atao, miaraka mijorojoro ery amin'ny tamboho na ery am-pivarotana na ery amin'ny bar, miaraka mijorojoro tsisy tsisy atao, dia inona no atao rehefa avy eo? Miditra amin'ny fiainan'ny olona, dia mitsikera olona, zay ny zavatra rehetra ao amintsika rehetra rehetra ao a, io ilay itenenana foana hoe mba mijereva anie fitaratra ho ahy e, Izay averiko foana averiko foana. Mijereva ianao fitaratra fa tsy adalanao ny nanao an'io fitaratra ao amin'ny dosinao io isaky ny iray minitra io. Tsy jerena bika fotsiny io fa jereo le enao ao anatiny. Enao le ao anatiny ao zany a, hoe ohatran'ny ahoana eo ny ao ambadika anao fa tsy le enao le physique. Enao io efa hitanao etsy misy tandra kely, fotsy kely ny voloko eto ananona eto, efa hitanao misolasola eto zao, iny efa hitanao iny. Fa enao le ao hoe. Mametrahanao fanontaniana amin'ny vatanao, iza aho? Ho aiza aho? Inona ny tanjoko amin'ity fiainana ity? Dia amin'izay ianao tsy miditra amin'ny fiainan'ny olona mihitsy. Ka raha hitanao fa efa nahavita zavatra ianao tao anivon'ny fianakavianao, tao amin'ny fiaraha-monina, ny fokontany, ny firenena, ny ny inona moa izany, ny faritra misy anao, ka efa nahavita ianao, tsy nila dera, tsy nila doka, dia tsy maninona ianao raha hitsikeran'ny olona ara. Fa rehefa mbola tsy nahavita ianao tao anivon'io fiaraha-monina io, na any am-piangonana na any am-pianarana, dia ataovy le fiainanao fa aza miditra amin'ny fiainan'ny olona. Za mba hanatra tsotsotra zay fa za moa no iza hiteny an'izany e. Za koa anie tsy lavorary e. Ty indray ary misy hira anankiray indray ary e. Gaga ny fagnahy za Amy fombany sasany tsy haiko nagnino Tsy mety miova fagnahy tsy manjary Tsy natsara fiainagna anazy ataony lohana fera Vao faly magnenjiky namagna atao asa isan-galera Amizôty marigny ndraiky fa samy magnano ninazy Ampanjary fiainagna tegna mikofoka tegna mitady Voazaka matetiky misy antegna kôfa mba mamiratra Maro tsy tia andentika antegna fotetikinazy Tsy mazaka namagna rôso anao Mamosavy mamôriky tsidy Itokizanao zay fa masikiny e Tsy mazaka havagna rôso anao Tsy tia namagna anjary a Mitagna vilava tsy roa zaza hiakatra ataonao matsintsigny. Misy olo manan-kariagna tsy faly amin'ny sasany koa mba tohanana. Misy namagna tegna malaza koa marikitry azy anao foneny lalako apesa fô. Tsy hitondra anao jusqu'à kaiza e ah. Anao koa mba agnatin'izegny manomboko ny andro voleza. Olo maro mahita fa anao efa managna toeragna tsara. Mampangilatra anao tsy toviagna aminay safezele niboaka tafara. Vao mampalahelo za sakananao vato maventy amin'ny lalagna biaka zahay tsy mahavita manohy tantara. Tsy mazaka namagna rôso anao mamosavy mamôriky tsidy itokizanao zay fa masikiny e. Tsy mazaka havagna rôso anao tsy tia namagna anjara e ah. Mitagna vilava tsy roa zaza hiakatra ataonao matsitsigny. Ny namantsika miserasera moa zany ato dia milaza hoe ataovy miakatra ambony ny fanahy dia milamina tsika fa ny fanahy no tsara ary misy ny fanahy io rehefa ampiakarinao ny fanahy no hitsarana anao hoe ratsy na tsara ianao. Ny fanahy io no efa nimatimatesan'ny Malagasy hatramin'izay hatramin'izay. Ny fanahy no olona, eka misy zavatra be dia be ohatran'izany zany e, dia ireny no ampiasaina no ampiakarina ary ampiasaina amin'ny zavatra tsara sy ny mahasoa ny rehetra rehetra. Tsisy afa-tsy mifanampy eto amin'ity fiainana ity e. Dia aza manenjika olona fa tsy lavorary ianao, tsy lavorary itsika rehetra rehetra io. Dia tohizantsika foana le hira io fa ny hanatsara fiaraha-monina no tanjona eto an. Dia alefantsika indray ity hira anankiray ity. Ny tonony no tena iangaviana hoe henoy tsara re. Andro no lazaiko anao, tsy haiko na hoe mety na hoe tsy mety aminao. Indrindra fa ho anao lehibe tomany, lehibe taraina be tsy hay hoe manino. Angano tsirony ihany ze ataonao e, na ratsy aza ezao ihany de ho hitanao e. Amin'ny fiainana aleo makatsy taitra, makatsy taitra, makatsy taitra. Tsy mikoropaka fa makatsy taitra, makatsy taitra, makatsy taitra. De ho hitanao io va rehefa avy eo mandeha ho azy, mandeha ho azy, mandeha ho azy. Mandeha ho azy rehefa maka tsy taitra, maka tsy taitra, maka tsy taitra. Ataovy mitovy amin'ny fomba mpamily, rehefa tsy mikrapaka anao atonga foana e. Somary be lavaka ry mandeha any, mandeha any, mandeha any e. Le mpanenjika ao afara, jereo fa toa marezaka, marezaka be. Calme anao fa ny anao mbola raitra, tsika sady tsy tatra ny tsy maika. Angalao tsiny zay ataonao, na ratsy aza izao ihany de ho hitanao amin'ny fiainana aleo maka tsy taitra, maka tsy taitra, maka tsy taitra. Tsy mikoropaka fa maka tsy taitra, maka tsy taitra, maka tsy taitra. De ho hitanao io fa rehefa avy eo mandeha ho azy, mandeha ho azy, mandeha ho azy, mandeha ho azy io rehefa maka tsy taitra, maka tsy taitra, maka tsy taitra. Laza hoe inona ny mahafalifaly ny fonao amin'izao? Aza miasa saina fa tonga dia izay atao e. Io izany tonga dia izay. Ty moa zany film tampotampoka anay sy mahandry eo a, satria noho ny zavatra hita be dia be sy ny anona dia mba mitondra ny anjara biriky amin'ny karazana ohatra izay fa ny mahafinaritra moa zany nareo dia manome zavatra mampime ny an'i Eric ty aloha zany tena mahafinaritra, Eric Rasolofoniry ity a. Reraka be hono izy dia mba nasain'le havany nasain'ny orin'le havany manan-karena be ireny fa mba manandrana an'le oriny hava-manana hono. Dia ny an'le anankiray indray mifanohitra amin'izany. Izy hono tsy dia manana fa ny le havany hono no mpanan-karena be dia nasaina nasain'ny orin'le havany manan-karena be hono izy dia mba oriny hava-manana, ory hava-, oriny hava-manana. Dia mahafinaritra nareo rangaha, tena marina e. Dia le teo izany le hoe ampiakarina ny fanahy, zay mahatonga an'le hoe io ny fitaovana enti-miahy, le miahy hono zany misy fanahy ao anatin'iny iny a, iny zavatra lazaina iny, fa mbola tohizantsika foana, misy maromaro io zao a, ny asa tanan'ireo artiste ireo milaza zavatra be dia be, fa ny angaviana fotsiny hoe henoy le tonony, de zay, de aty ndray zao misy anankiray ndray ty alefanay sy mahandro ty. Gaga zaho mandiniky ny mpanambady isan'andro miady lava mifamono mifamaly misy matsaka mono tegna avako aby mitandrima tena ny tiky raha mandalo ka mila fandevera. Gaga zaho mandiniky ny mpanambady isan'andro miady lava mifamono mifamaly misy matsaka mono tegna avako aby mitandrima tena ny tiky raha mandalo ka mila fandevera. Aza makalage, aza makalage, fanao tsy makalage, fiainan'ireo mamy ho azy. Aza makalage, aza makalage, fanao tsy makalage, fiainan'ireo mamy ho azy. Aza makalage, aza makalage, fanao tsy makalage, fiainan'ireo mamy ho azy. Aza makalage, aza makalage, fanao tsy makalage, fiainan'ireo mamy ho azy. Ie, mba mitohy foana ilay izy e. Tonga moa izany ny mpanjaka dia tsy maintsy niondrika raha gaga nareo nahita anah tamin'ny alina teo. Nandohalika fa mpanjaka no tonga eto amin'ilay tanàna eto. Dia iny indray no tena hoe aza maka lagy. Tena aza maka lagy mihitsy satria ny antony a, rehefa tezitra kely indray mpandeha ianao na maka lagy indray mpandeha dia misy inona moa izany neurone ao anatin'ny loha izay miforona ho azy dia tsy mahasalama. Moa miampy ny atao hoe tsindrona ny rarin-tsaina na stress dia tsy mahasalama fa aza maka lagy amin'ny fiainana fa reveo manja ny fiainana rangaha. Ity indray misy hirana zoky anankiray indray dia henoy indray koa ny tonony. Alefa! Zokera tokana be anorosia ny sy ny fahalalana anie tsy ho an'olom-bitsy e, toroy fahendrena. Tsy hirotoroto ka hitondra tena tsy ho jiolahimboto. Zokinay, zokinay, ianao fitaratro anay. Zokinay, zokinay, randry sady tokinay. Raha toa ka hikabary na koa hampanantena asa lavorary takian'ny firenena fitiavan-tena loatra aoka re ialana satria tsy mampivoatra mitondra fahantrana. Zokinay, zokinay, ianao fitaratro anay. Ny izay ny tamin'ity anio ity hoa fa mametraka veloma mahafinaritra ho antsika mianakavy a. Veloma ho amin'ny rahampitso indray. Ity ny hamaranantsika azy. Hitondra teny Ok, miandry kely, miandry kely, miandry kely, miandry kely. Ory zandry kely, mba henoy ihany ny resaka manodidina. Aza de be marenina tsy zany ireny fanekena. Aza de be mihitsy ny masonao feno loko eran-tany. Mety hifandaka atambaro tsara jerena. Mba tantano foana ny fiainanao, izany ho aza adino raha azo atao. Raisonao. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb Eric. Allô? Allô, fa aiza elah? Tongava haingana aty Moramanga fa fety be aty! Raikitra izany e! Sady 5000 ariary dia ampy hahatongavako any. Fa ahoana koa ity izany? Mikroksa kely fotsiny aho dia tonga any. Mikroksa? Moto Yamaha Crooks Rêve, tsara bika sy matanjaka, misy démarrage électrique sy kick, mitsitsy be un litre au 100, araraoty ny fihenam-bidy miavaka ao amin'ny Sicam Yamaha Alarobia sy ny mpaninjara rehetra. Contact 23 275 01. Yamaha Crooks Rêve. La journée a été magnifique. Dommage que tu dois partir. Oui, mon cœur, mais je dois y aller. La